Tompolasy tompovavy manantitra ny arabo mba mimpirarintso antsika rehetra amin'izao andro vaovao izao zoma 14 aprily 2024 ary dia araba tsy misy anavahana no atolotra antsika mianakavy na ianao eto an-toerana na ianao any ampitany ranomasina dia nanterana an'izay araba mba mimpirarintso izay manaraka ny miara-manonja eto amin'ny MPS sy ny Radio Mada isaoran'ireo teknisianina marobe eto amin'ny Foibe sy ny miparitaka manerana ny nosy manao ny aintsio zavatra amin'izay resaka teknika izay afahantsika miresaka sy miaona amin'ny alalan'ny sary sy ny feo amin'ity miara-manonja MPS Radio Mada ity. Mialohan'ny tena anboantsika ny fotoana moa zany izay iarahantsika eto izay efa tsy hivona teny ety amboalohany fa ny député any Madagasikara solomavomboaka any Madagasikara voafita amin'ny alalan'ity Madagasikara tao amin'ny boriboritany fahaenina ny député Totso no miaraka amintsika eto ao anatiny izany fandarana izany. Maro ny lafikevitra izay hovelabelarina eto miaraka amin'ny député Totso. Dia akoatran'izay misy ny avy any amin'ny faritra ato anatin'ny Analamanga aloha zany ny avy any Faratsiho efa mpiakatra eto ny namana Justin izay solitenany Pona, solitenany Tantsa any rehetrarehetrany dia namana Iada ihany koa izay nisan'ny mpitarika ao amin'ny FLN-nao dia hiakatra eo toy ny Zoma zany hitondra faneho-kevitra sy famelabelarana. Araka ny nambara teo ety ampiandohana aloha zany dia mitondra ny teny fisaorana atao hoe mahafoka be ho an'ny rehetra mihitsy tamin'ny fiarahana, tamin'ny fampahirezana ny fianakaviana zany tamin'ny namoizana ny raiko izay niteraka dia tsy iza moa zany fa ny mpitandrina Rabe Mananjara Jean Henrisson. Izy moa dia novolavolainy ny LMS tamin'ny izany fotoana zany ary nitandrina nitondra ny fiangonana FJKM tao Ambatofotsy Avaradrano ao anatin'ny synodam-paritany ny Arivo Avaradrano nandritra ny 9 taona. Vao nivoaka ny fianarany izy tamin'izany mbola nisy ny fanomanana mpitandrina teny Ambohipotsy dia vao nivoaka tao izy dia nalefa ny mpitandrina Ramambasoa Joseph hitandrina ny FJKM Ambatofotsy Avaradrano. Ary akoatran'ny izay dia efa nisy ihany koa ny fianarana nataony tany amin'ny toeram-panomanana tany Imery Mandroso Tsianaka. Taty aoriana moa izy io tsy isy tsony fa nandritra n'ireny fotoana nitondrany ny président Marc Ravalomanana amin'ny fireneny ireny dia hoe efa nisy ny tetikasa izay anarenana indray an'izany toeram-panomanana mpitandrina tany Imery Mandroso izany. Avy any izy nianatra nandritra ny 9 taona dia niakatra taty Ambohipotsy nalefa ny missionnaire anglisy teo anivon'ny LMS dia nanohy ny fianarana indray tao Ambohipotsy tao nandritra ny 9 taona dia 7 taona maninitra zany no niomanany ho amin'izay mpitandrina izay dia tao amin'ny FJKM Ambatofotsy Avaradrano izy nandritra ny 13 taona. Tsy niala tao mihitsy ary tao izy no ny sotro ronono izany ary dia izao izy ndosany ny fahafatesana izao ka dia anterina ny fisaorana ho an'ny rehetra tsy ankanavaka na izany na zany dia tsy maintsy misy ny tononona ao anatin'izay fisaorana izay angamba tsy ananatsiny mihitsy akory. Eo anivon'ny fiangonana aloha dia hisaorana ny Foibe FJKM synodam-paritany Antananarivo Avaradrano ny mpitandrina Rasolofomanana Mamitahina Mivady sy ny FJKM Ambatofotsy Avaradrano miaraka amin'ny sampana rehetra ao aminy sy ny birao-piangonana. Eo ihany koa ny FJKM Lazaina Ranivo Mardura, ny FJKM Ambotrakatso sy ny Zanakapelezana, ny FJKM Imery Mandroso Tsara Honenana any Antsianaka. Akoatra ny tontolon'ny fiangonana dia hisaorana ny président Marc Ravalomanana sy neny Lalao Ravalomanana tamin'ny fampiononana sy ny fampitrakana ny fianakaviana. Hisaorana ny solombavam-bahoaka TIM rehetra tsy ankanavaka, ny birao politika ny TIM, ny RMDM, ny Gasleo, ny ekipan'ny miara-manonja MPS Radio Mada, ny ekipan'ny miara-manonja AZ tarihan'ny député Fidèle Razarapera, dia eo ihany koa ny ekipan'ny rehetra eto amin'ny MBS sy ny Radio Mada, ny fianakaviam-ben'ny mpanao gazety eto Madagasikara, isaorana daholo zany rehetrarehetra zany, dia isaorana ihany koa
ny fianakavimbeny ny andrina eto imerina raha hitana ny avy amin'ny andre tompoko indrindra ny andrembon'olona ny andrendranando ny andramasina valina ny zazamarolany zanak'andrina ny zanadralambo amin'ny andrenjaka izany dia akoatran'izay dia isaorana isika rehetra tsy misy anavahana na ny teto Antananarivo na ny any amin'ny faritra isaorana ianareo rehetra tany ampita ny ranomasina na mpita ny fampiononana ianareo rehetra namana sy tapaka izay eo anivon'ny tambajotra serasera na ny réseaux sociaux voarainay daholo tompoko ny fampahirezana avy aminareo ka dia Andriamanitra ny fiadanana ny amaly fity anareo rehetra tsy misy anavahana misaotra tompoko. Zay ny momba an'iny fa hiditra betrany ary sika amin'ny votoatin'ny fandarana député Todsoa zay voafidy tamin'ny alalan'ny tiako Madagasikara tao amin'ny boriboritany fahenina. Miarabanao député. Miarabanao Rina ary miaraba ihany koa ny vahoaka ika Malagasy rehetra zany izay manaraka tsy tapaka ity miara-manonja eto amin'ny MBS ity. Manaraka zany moa Rina araka ny ika mahazatra moa zany dia mirary soa atsika rehetra ary taterymambaona ny fiainana araka ny voalazanao teo dia maro koa amin'izao fotoana izao reo tatapaka sy namana havana izay namoy ny olotiny ray aman-dreny io na zanaka io na raitapo io dia mankaherina izy ireny zany ny tenantsika amin'izao fotoana izao mbola mamerina ny fankirazana koa ho anao sy ny fianakavianao ikakamanontolo tamin'ny namoy ny rainao zay tena hoe mpitandrana ary raha nandeviny izay dia nahita tokoa zany hoe vahoaka na dia fiangonana ngeza dia ngeza ary zany FJKM Ambato fotsy afaratrano dia tsy ombo ny trano satria olona tena hoe tsogon'olombolo olona mamioditra eo ny tany mamonina ny ray aman-dreninao sy nareo fianakaviana tao anatin'izay ary napetsi-po satria rehefa nitenena teo ny tantaran'izany rahabe mananjara mpitandrina zany dia tena olona hoe olona tia firenena olona tia ny fiarahamonina ary olona tena hoe manany maizy azy eo anivon'ny fiangonana sy ny fiarahamonina sy eo amin'ny tany sy ny firenena ary matoa izy enina amin'ny telopolo taona ny tandremana tsy voakitiketika mihitsy dia ankafiziny ny mpiambina rehetra zany ao amin'ny FJKM Ambato fotsy afaratrano zany dia makahery anareo rehetra hatrany ary makahery atsika rehetra ihany koa zay ao anatin'ny fahoriana zay maro dia maro amin'izao fotoana izao eo ihany koa dia maro koa ianareo sy le hoe tatena mambahoana ny fiainana amin'izao fotoana izao dia maro nareo no manana tsigeritaona androany dia miaraba anareo ika manokana dia mitombo fahasalamana mitombo hery ary fahasoavan'ny tompo atranany irosaka ho anareo tsiraray avy misy korina amin'izao fotoana izao re namatsika na mpiaramonina amintsika zay marary amin'izao fotoana izao na io any amin'ny hôpitaly na any atokantrano noho ny tsy fahafahana makany amin'ireny toeram-pitsaboana ireny sy ny tsy fahafahana mividy fanafody zay maro ny tsy mahatakatra ny santsony amin'izao fotoana izao dia mitona bavaka an'ireny tsika ary manitry soa an'ireny zany mba ho salama tsara zany amin'izao fotoana izao ny amaranako ny fiarabana dia tahaka ny mahazatra moa miandry kokoa kely daholy tsy aro voatonona daholy moa zany fa dia sationany zany no anovantsika kokoa manokana androany dia kokoa zany ho an'ireo mpikambana rehetra commune ny Vohimary Sud any Vondrozo zay tarihan'ny Jaketo sy ry Mavitazy sy ry Honoré ary Clément amin'izao fotoana izao zay anao tana maro zareo amin'ny sabotsy izao rina dia mirary soanareo zany amin'izay tana maro ataonareo zay dia eo koa kokoa any Eklésia sy Thierry any amin'ny commune Ambodilazana Ambodimanga any Tomasina faharoa kokoa manokana koa ho any Rojo Antoine zay ao anatin'ny zanak'Ambatondrazaka zay mianatra ao amin'ny université Andrenjato ary kokoa manokana koa ho anareo rehetra zay niaraka tamiko ny tsapa maraina androany na teny avaratetezana ambova io zay maro de maro mihitsy ary anisan'izany ohatra tsongaina manokana zany ry président Mily ao avaratetezana eo ihany koa zany ry Ioly ao Ambova
ry président Olivier ao avara tetezana, eo koa ry Jacqueline, maro isan-karazany dia kokoa manokana ho anareo ary tena hoe androany zany rina dia navondrana zay firaisakiny zay satria na dia de olona tena mpitarika avy any amin'ny ilany avy amin'ny TGV zany kamaty zany dia tonga ny team maro de maro de maro zay nanao an'izay sotoavana hoe amin'ny hoe firaisankina sy ny fihavanan'izay de tonga izay zany nanotrana sy nankahery zany zoky ray aman-dreny zay maty tao avaratetezana Ambohimanarina izay ary zay no modely tokony aseho antsika raha hoe tsy ny olona miady fa ny hevitra mety gatsy hitovy de zany akory tsy andalinantsika zany hoe firaisankina sy ny sotoavana sy ny fifanampiana zany eo amin'ny samy malagasy zay koa de mirary ny sosiny tsara ho antsika rehetra ary misy manantena aho fa anaraka hatramin'ny farany an'ity fandarana ity tsika fa misy raha mafana zay ho resahantsika zany androany rina dia misy manantena aho fa liana de liantsika anaraka sy amakafaka zany sy afantatra ny tena hoe zava-misy zay misy eto amin'ny firenentsika zany amin'izao fotoana izao. Eny ary toy ny mahazatra moa zany rehefa ny député Tontsoa Andriamampandry no miakatra eto amin'ny miara-manonja eto amin'ny MPS Radio Matady ny resaka sosialy aloha matetika no anomboana azy satria misy ny asa sosialy izay atao ny député Tontsoa araky ny efa ambarantsika hoe polyvalent izy manana ny fahaiza-manao maro isan-karazany izy manana traikefa akoatra ny hoe mahasolombavamboaka azy misy ny asa sosialy Andriamatoa député teny Ambohimanarina tena aloha tonga de efa ho alefantsika hoe inona sy inona ny tsara ho fantatra momba zay ary ya misaotra anao rena anisan'ny fangatahany olona mantsy sarota misy ny olona hoe mba asio kely foana le asa sosialitsika ny Ambohimanarina de zay zany no anehoantsika azy nisy zany ny fiarahana zany tamin'ity herinandro ty tamin'ny ponina Anosy Vavaka zany zay fanentanana ny olona aloha isotra sanarana amin'ny lisym-pifidianana eo koa ny fiarahana mbola misy zany tsy niaraka amin'ny faly tamin'ny iafokon'olona teo Anosy Vavaka amin'ny taona vaovao zany de nisy ny fiarahana etaeta zany sy ny tsakitsaky sy ny tsakitsaky zany zay nirahana tamin'ireo mpitarika zany tamin'ireo basy teo amin'ny Anosy Vavaka sy ny manodidina ary mankasitraka atsika zany fa de maro no tonga jerevitsika fa mandeha daholo ry Norobe sy ry Zaeme sy ry président ny ATS zao zany zany hitatsika zany dia hitako kokoa ny délégué adjoint tamin'ny fotoanany zany hoe tena iray tsy mivaky ny team na izy io naiza zany na eniny Ambohimanarina io na eranika Madagasikara io zany rena dia mahafinaritra mateotia zay firaisankinatsika zay zany na de be zany mampiady atsika fa de hita taratra fa tsika tsy salamy zareo ka hoe hiady an-trano fa efa navondrotsika tamin'ireny teny Ambohimanarina reny tamin'ny 25 mars fa teo daholo ny solombavamboaka team ny tsika tany ampitan-dranomasina ihany no tsy tonga tao anatin'izay dia mbola hoe ireo tsika ray ary teo ihany ko tamin'ny faorina zay nazo anao fa teo daholo ko ny député ny solotena ny député team na tsika miara-manonja atao amin'ny MPS na miara-manonja atao amin'ny AZ radio de hitatsika zany fa iray ary koa tany Ambohimanarina tamin'ny 25 mars de teo daholo na miara-manonja AZ radio ny député team teo daholo ry député fidèle ry député Terotin ny député Pedabe ry député Fietra ry député Fieno ry député Mamrabe complet plus tena hoe coran complet ny avany Antsirabe zany de hitatsika zany firaisankiny zany ny ancien team ny ex-ministre tamin'ny andro ny Flora Valimana zay hitatsika fa efa mivondrona eo raisany team rehefa aty amintsika daholo zao ny olona rehetra zany amin'izao fotoana zao koa dia mirary soa atsika zany eny Ambohimanarina rehetra ndraiky amin'ny telopolo foko tany dia mirary soa manokana ho an'ny ponina Anosy Vavaka zany tamin'ny fiarahantsika amin'ny faly koa dia hotain'Andriamanitra retsika amin'izay asa amandrarà zay ataontsika ao anatin'izay manaraka izay ngamba irina de misy kely ty zava-misy eny amin'ny fiarahamonina roa minitra zay tena tenenina ihany zay satria mampimenimenina ary ny tena mahita maso betsaka mihitsiny be no azo sary fa le fampiasana le cocarde ty satria ny solombavamboaka ihany no afaka mampiasana iny le misy saina maitso kafotsy mena
sy ny minisitra na ny olona Misy mampiasa nga ankoatra am'izao fotoana zao zany a dia misy olona vakibalina vakibalina mampiasa ary efa maro zany zay no nitarena zay solombavam-boaka teo anivon'ny bureau permanent teo anivon'ny floan'ny antemera-pirenena efa ohatrany tsisy resaka zany efa tsy azo atao mihitsy zany fa hitanao nge misy olona tena hoe tsy fantatrao a de manao an'le kokarta zany misy olona koa ary a karana fa za de mampiasa an'iny zany de rehefa mampiasa an'iny ngery zareo de tsy azo sakanany na ny polisy io a na ny sandary de vometany de efa ga manao salut a de lasa hoe fiorenan'ny jiola ny fanaovana an'iny mety isy ohatra na mamaky trano izy ohatra na mitsoka izy fa namono olona de asiny kokarda le tomobile vakibaly raha araky ny tenenao dia lasa tena hoe lasa le asin'le le asin'le le androm-panjakana le androm-panjakana mihitsy zany novoitsakitsaka aiza mpitandro ny filaminana tompoko ka le aiza mpitandro tsy ministera malala aiza ministera tokony tokony hoe misy fipetra ho raisina zany ny androm-panjakana am'izao fotoana zao fa lasa fiorenan'ny jiolao ale izy fanafenan'ny ratsy ataony le izy zany ao anatin'izay mety manao kidina pinina izy kidina pina izy de atsofina de asiny kokarta le izy zay tavakibalina zay indrindrany de tsy azo atao tompoko zany ary io kokarta io tsy maintsy ianao solombavam-boaka na ministra na lo olona ianao ihany a no anatin'iny vo afaka asinan'iny fa natsy aory ianao ny vady aman-janakao de tsy mahazo de tsy mahazo mampiasa an'iny ianao zay ny lalàna tompoko fa ny sasany na ny soferany na ny zanakanabaviny na ny sakaizany izay de alefany eo zany le izy a de ohatrany hoe de tsy voasaka de manao zay tany kepony a de sady manao tsinitsinina ny mpitandro ny filaminana zany a ao anatin'ireny ka eto zany de manao antso avo e fa be da be ny olona mampiasa azy na olotrotro io na karany io na sinoa io na olona tsy fantatry anao ry ary a de mampiasa zay ka manao azy zany antso ho an'ny fitondram-pahanjakana manontolo le fanaraha-maso zany le fanara-maso fa animba ny fiarahamonina io satria lasa fiorenan'ny jiolao ale izy zao karazan'olo zao a de anao kokarta daholy fa ahoana e aiza ny fanaraha-masonareo aiza ny contrôle de mbola manao antso azy zany ao anatin'izay a fa tsy mety ny zavatra tahaka izay rehefa tianao député de milatsa de zay zay nge le izy e tena hoe manao tsinitsinina n'le asin'le androm-panjakana ao le sady zay le titenenao zay na manao kidnapina izy na mangalatra vana izy de asinan'iny a de mitsoka izy de tsy voasakana nge izy e na tomobila nanangalarina le izy zany mihitsy de asinan'iny de tsy voasaka ny sandary izy na ho any atsimy na ho any avaratra izy na ho any atsinanana izy tsy mety zany ny zavatra tokony zay fa tokony andray ny fipetra zany a ao anatin'izay a ny fitondram-panjakana tranga fiarahamonina farany koa faniri zay mampanaherona rina rina zafady rina zafady a ifaniry koa zao mbola ny amoron-dava ry zalahy zay isorana iamanokana resantsika eo avy eo fa de misy trangana fiarahamonina vo mihoatry ny telo moa zany amitsika rina zany a dia marina le zavatra olona maromaro zany a manao fitarenana am resaka essence sy gazoaly ataon'ny pompiste eny amin'ny station eny amin'ny galana eny analamahitsy eo amin'le sapanana eo am'le hoe ivily ny akavy ho any amin'ny anamo mandro be iny a de le mahitsy ho any amin'ny katolika de misy essence eo galana ny pompiste ao tompoko ho an'ny tompona station a sy ho an'ny tompona ndraikitra ny fanjakana raha ohatra zao anao essence ianao 20 000 ariary na 50 000 ariary ao anatin'le izy de soratan'le izy hoe 50 000 ariary de mody manao an'le izy nefa efa misoratra etsy hoe 6 litre na 7 litre de tsy alefa rekory le izy rina zany betapeta ny olona nitarena ary misy apompiste zay a efa le bebe zay izy anisan'ny tena mpanao an'io ao amin'ny station galana de mitaraina amin'ny chauffeur taxi ny tomobile ataon'ny pompiste zany eo amin'ny station galana averikana eny analamahitsy manao antso ava zany androany fa tsy mety zany raha misy 20 000 ariary zany eo de vita ny zalahy hoe 20 000 ariary a de soatan'le izy de tonga de misoratra izy hoe 3 litre de tsy alefany kory zany le de mody manao an'le mody manapipitra an'le an'io zany izy rina gesta zany no ataony anatin'le izy zany zany afaka torina afaka gadraina tompoko afaka sazina ny olona am'zany ary efa tsy anaraha-maso koa ny tompona le station de tompona ndraikitra ianao tompoko
fa alatra be vava izany atao zany ary atsika koa zany a zay chauffeur de tokony ivoaka mihitsy sika zay mihitsy ka de mijery fa tena ary tsy io station garana io a fa misy hafa koa zany a zay anaovantsika regroupement fa io loha zany a nitarainan'ny olona be mihitsy ary misy mahasara zany le izy fa rehefa anao an'iny zany a de tokony hoe raha 30 000 ariary no atao na 40 000 ariary na 20 000 ariary de hitatsika mihitsy hoe manomboka zéro le izy de mandeha mihitsy le izy quantité fa tsika koa raha indray le chauffeur ka mivoaka ie de miteny izy hoe jerevo ny tableau izy de soatany fotsiny le izy de mody manao an'izao zany le pompiste tsy mety zany toko nefa misoratra ao a le litra zany ireny zay zany hoe mahagaga fa misy réseau mihitsy zany a ny zavatra tahaka izao ny solika efa tsy zakan'ny olona efa tsy zakan'ny mpanjifa ny vividina solika sy ny gasoil de vao maika ave mangalatra ohatry zay zany a ny pompiste koa de manao antsoava zany a mampitandrina isika manao antsoava my tompona ndraikitra rehetrarehetra ny membre ny gouvernement ny tompona station galana eny anala mahitsy fa mpangalatra ny pompiste ao aminareo tompoko fa de mitaraina ny olona ary mitatabataba ny olona zay maka essence sy gasoil amin'io station anankiray io mazava zay solom-bavam-bahoaka no miteny zany mitondra ny fitarainana raha solom-bavam-bahoaka dia solo-tenam-bahoaka any anivony androm-panjakana mpanao lalàna akoatran'izay moa zany de hoe mijery ihany keo ny fiainam-piaramonina eny rehetrarehetra eny dia samy maheno an'izay zany ny rehetra dia iverina ny hoe inona ny fepetra raisina momba an'izany ho an'izay tandrify an'ny izay a fitenenana izay député Todso mandeha ny fandianana amin'izao fotoana zao a raha ny président Marc Ravalomanana tsy efa tena hoe ao anatiny mihitsy zany hoe fitetezana amin'ny Madagasikara zany fa misy mantsy miteny hoe akaiky ny fifidianana de iny président Marc Ravalomanana fa mba mandeha ritsy aty diso be zany efa fanaony ny mitsidika ny malagasy tompoko fa misy moa ny sakatsakana isan-karazany fanazanina zany any Morondava zao ny président Marc Ravalomanana député Todso manakambara momba n'izay ianao zany a rehefa misy ihany koa moa zany ny sary izay a laza an'izay a dia aloha tonga de mena ny député Todso ny fanazavana sy ny atao hoe tsara ho fantatra momba an'izay ary ia io efa ntenentsika teto foana fa ninanainona inona eritreretin'ny mpitondra hoe anakana ny filoha teo aloha sy ny atoko tima sy ny mpanohatra dia tsatrasaka an'izany nareo tsy ao anatin'ny lalàna zany zoan'ny filoha pirenena teo aloha zay manana sata manokana izy hitsidika any Madagasikara zoan'ny bureau politique ny tim manao nireo dénomisation na ny congressy ary zoan'ny solombavam-boboaka tompoko solombaboaka Madagasikara izay ivezivezy ary hijery ny mpiarabelona rehetra maneraka ny lafalin'inosy tsy hoatany zany ary anatin'ny lalam-panorenana zany ka am'izao fotoana zao tamin'ny herina teto ny teny mafy any misy ny atany hoe sakano rasanao ianao misy midina fa de hitanao tsy serinandro akory de efa lasa ny ekipa rehetra zany a miaraka amin'ny Flora Valamanana any Morondava zay saorana ampolina Morondava zay maro de maro na de tampoka aza ny fandianana Flora Valamanana sy ny ekipa rehetra zany a hitantsika zao zany a ny sary iny Flora Valamanana dia mitsena azy moa zany a ny totompona ndraikitra any a sy ny bureau politika dia misy solombavam-bahoaka moa any a zay solotena noho ny fifandaminana zany a satria ny eto Antananarivo koa be ny asa amanandraikitra dia solombavam-bahoaka ka maromaro koa zany a no any a ny eo ny bureau politika complet zany a zay miaraka amin'ny any dia hitantsika am'izao zany a ny fandraisan'ny olona azy na de tampoka aza ny fandianana mariana fa ny atao any dia fanetanana ny olona amina isoratra any amin'ny lisy mpifidianana zay zany ny voalohany ny faharoa dia mangataka mihitsy ny vahoaka any hoe mpatongafa ianao tya Flora Valamanana mba resahanay marary anay ny vahoaka mihitsy vahoaka mihitsy no mangataka hina mo noeliny am'izany hina noeliny am'izay satria marary ny olona rina zay indritra marary ny olona na araka sosialy io na tsy fandrimpahalemana io no fahefavy vidin'ny olona io de atonga izy zao hoe dia niaraka amin'ny eny amin'ny eny amin'ny place a niaraka tamin'ireo ampanarato izy ary marina fa namme izy a fandaratona andreo ampanarato zany a tany Morondava ary jereo fa tsisy alelelana mihitsy ny Flora Valamanana sy ny tatsa sy ny vahoaka zany a any Morondava hitantsika am'izao fa olona tsotra
manana ny fanetretena ary tena hoe mirotsaka tsihatra mihitsy eny fotony miaraka ny vahoaka any amin'ny faritra ny filoha marika Ravalomanana ary fiobiana no teny olona tsy niterena olona tsy notambazana no hitantsika zany fa te amin'ny fitiavana zao moa zany dia mampanelo rina fa nisy fanambarana sahady zay asehoantsika ngamba ry teknisiana ho tapaka ho ny jiro aizy io andro any Amorondava io ngamba mba ovakitsika kely rina zafady ka ohatr'zao zany le filazana fahatapahana hoy filazana fahatapahan-jiro noho ny mbola tsy fahatongavany solika ampy ampandehanana ny herinaratra eto Morondava mba tsy atapaka tanteraka ny famatsin-drano de voatery atsahatra ny fandehanany jiro manerana ny tanàna manerana Morondava io manomboka anio 17 aprily 2024 mandra-pahatonga ny solika mandra-pahatonga ny solika zay tsy fantatra hoe roviana zany le solika ny tonga ny jirama de maneo ny fialantsiny noho ny fanelingelelana teraka zany ary mametoky ny mpanjivany fa efa manao ny ezaka rehetra amahana ny olana faran'izay aingana mba ahafahana mamerina amin'ny laon'ny famatsiana herinaratra eto Morondava anio 17 aprily 2024 ny tompona andraikitry ny jirama de manao sineo zany de tsy akaiky ny préfecture ny Morondava inona ny dikan'izany rehetrarehetra zany député zao de mampanahelo zao natao hoe sabotage ahoana hatram'izay tsy misy filazana manokana tahaka izao fa rehefa tonga ny filoha Ravalomanana sy ny ekipany de razaina fa tapaka ny jiro zany satria ho avy izy hiaraka amin'ny vahoaka ho any amin'ny daholo ny vahoaka dia tapana daholo zany ny fifandraisana rehetra zany na ny micro io na ny zava-maneno io zany de zany ve nefa ny sasany rehefa mandeha tsy mba jeri zao mandeha izy zao any Sambava taonina daholo ny olona ary tena mampanahelo de nga hoe hijery an'le mpanao lavanila ianao le tatsaha sy le ampamokatra sy le ino ty izy sy le mpanondrana mpandraraha vanilo sy le mpandraraha de ahoana moa zany de orange daholo nanaovan'le olona de hita ke zany hoe mena le t-shirt orange daholo zany le olona de hita ohatra hoe taterina le olona titerena le olona de karamaina le olona de tsy maintsy tonga zany nga de orange daholo ve zany de TGV daholo ve zany IRT daholo ve zany le olona mpanao an'le lavanila sy le mpamboly lavanila matsika koa le zava-misy am'zao zao rehefa aveo fa le hoe ty le jiro tapaka tena mandreraka be misy zany le izy tena hoe sady manimba maso zany le izy no maso rena ka any Morondava zany kirina zany de zay zany titsika tenenina amin'io zavatra io hoe ninina sabotage ataonareo araky ny fanakanana ataoreo amin'ny fomba rehetra ny filoha Ravalomanana sy ny tima tompoko vao maika hitiavan'ny olona azy ary tsy misy miverina zany tsy misy hoe mitsotroka ndraikitra zany na mitsoka didy zany na atahotra fa iny zao de lasa ny Morondava ka de sakandro sa io de ny préfet mihitsy misamanao sini fa maninona no manao an'izany zavatra zany nareo maninona tany Sambava tsy nitapahana ny jiro fa rehefa ny filoha Ravalomanana de atao an'izany le izy sy ny zavatra zay zany de mila tenenina amitsika hoe ory vahoaka na misy io jiro na tsy misy jiro dia tsy miembotra am'izany ny filoha Ravalomanana sy ny mpiara-miasa rehetra any fa arao ny tontolo marika rehetra ny fiainana rehetra zay tiatsika atao zany ao anatin'izay ary mbola androany izy maly izy tonga miaraka aminareo izy androany arapisy koa zany mbola isy le congrès zay rana zany amin'ny filoha Ravalomanana sy ny tompona ndraikitra rehetra ary araky ny eno any zany rina dia na de fikambanana maro CCN zay tsy nanohana teo aloha ary de efa miarady daholo zany sao ho an'ny atoko tim sy ny filoha Ravalomanana am'izao fotoana zao koa dia mankahiratsika mankairany filoha Ravalomanana sy ny birao politika sy ny solotenany solombavomboaka zany zay any zay manotrona sy manome voninahitra zany fa dia minotsika ary manana tentsika manana vahoaka endry ka ho tanteraka somatsara atsakany sy andavany ny dia zay ataon'ny filoha Ravalomanana any Morondava ka momba an'izay hoe président Ravalomanana ny Morondava zay misy moa ny
teny izay natao ny interview zany ny interview natao ny président Marc Ravalomanana interview mazava loatra manoloana ny mpanao gazety zay zany antoerana aleo arahantsika izay fanazavana ny hoe tany président Marc Ravalomanana zay tamin'ity interview ty dia hitatsika eo ny ambarana zany sy ny atao hoe zavatra raisina ao anatin'izany fanazavana hoentin'ny président Marc Ravalomanana zay mbola tany Morondava ihany ndao ary teny an-dalana amonjy ny trano ivainianany nonosakanan'ireo mponina ny fiara nitondra ny filoha Marc Ravalomanana izay nigadona teto Morondava tokony ho tamin'ny ray ora sasany tolakandro teo kiakiaky ny mponina ny iverenany indray eo amin'ny fitondrana mahatsiaro mijaly sy tena sahirana tanteraka izahay hoy ireo vahoaka efa miverina eny anivon'ny fokotany ny lisym-pifidianana na simpanavozana manontolo ho an'ny teo andrenivohitry Menabe manokana dia nahitana tsy fahalavoriana ny fanavozana manontolo ny lisym-pifidianana io tolakandro io dia nidinika tamin'ireo mpitarika ny antoko-tiako i Madagasikara ao Menabe ny filompanorana ny antoko na namafy ny antoko dimy ny amin'ny tokony izorana ao anatin'ny fifidianana madio sy mangarahara eto amin'ny firenena satria raha vao tsy voasoratra ao anatin'ny listy mifidy ny anaranao dia tsy afaka andatsabato akory ianao hifidy tsy afaka hilatsaka hofidiana ianao tsy afaka ho tendrena mpikambana ao anatin'ny bureau fantatsaham-bato ianao ary tsy afaka anara-maso ny fifidianana akory tsy afaka anao fitarainana sy fametrahana fitoriana mikasiky ny fifidianana raha misy tsy mitombona tsara noho izany dia zava-dehibe ny anaranao ao anatin'ny listy mpifidy ny zavatra misy anefa amin'izao fotoana izao re olona dia zao tonga aty aho aty Morondava dia ny zavatra tsikatra mitaraina amiko re tompona andraikitra ato ao zany ny responsable ny aty amin'ny district ary amin'ny région district commune gaga mahita fanlazain'ny sed na ny CR izy teo CR dia zavatra tsy mitovy nefa dia nanao arretage provisoire ary nanasonia le famarana anazy zareo dia mitaraina amiko zay président mizatra tsy mazava aminay noho izany zany ny chef district izay tompona andraikitra voalohany aty ny ino ty izy ny CENI izay tompona andraikitra aty amin'ity région ty manana responsable lehibe de lehibe zay le hoe mijoroa amin'ny fahamarinana mijoroa amin'ny rariny ty zany zao zatra nataony zareo amin'ny FFKM mandraisa andraikitra arak'izay tandrify anao dia nanao izy teny izy tato dia nanana zavatsara izy ato amin'le tsodrano nataony dia hoe antsoavo amin'ny vahoaka malagasy efa nanapa-kevitra ny FFKM fanao antsoavo amin'ny vahoaka malagasy tsy ny vahoaka malagasy ihany ao anatin'ny FFKM tsy ny kristianina ihany fa ny vahoaka malagasy rehetra manontolo mba anao zava-dehibe ny maha olom-pirenena azy hiady fo voasoratra anarana isika adiditsika ny mijoro amarino ny anaranao raiso ny andraikitrao dia zao tsy mba le kristianina sy ny vahoaka malagasy tsony ny tompona andraikitra fa reto le mpanodikodina ny isa mpamadibadika ny zavatra voalaza fa na dia fotoana fohy fotsiny raha no nisy elanelany ny ray azo moa ny ray atalata dia efa hita sady ny afetsena sy ny fikasàn-dratsy tadiavindreo atao izay fifidianana madio sy mangarahara ary ekeny rehetra izay ihany no isoroana ny korontana eto amin'ny firenena hoy ireo mpitarika ny tima eto Morondava ny tenanay tokoa no anisan'ny solotegna ny antoko-tiako Madagasikara niatrika ny ady hevitra mikasika ny fisoroatan-ara agnaty lisym-pifidianana sy ny fanamarinana anazy izay natao tao amin'ny radio fanasina zay radio katolika eto Morondava tamin'ny fahafito ny volana avrily teo niaraka tamin'ny sera sy ny sefy fokotany dia mbola nitenanay ihany koa no niatrika ny fanaovan-tsonia amin'ny famaranana vonjy-maika ny lisym-pifidianana tato agnatin'ny districtny Morondava natrikary sy nefa ny tenanay tamin'io satria tsy handeha fotsiny nidianay eo fa andinika hijery amantatra ny zava-misy raha teo amin'ny ady hevitra tary amin'ny radio ny sera ny comité électoral régional dia niteny ry zareo fa
200 isan-jato no voasoratra ianarana ato agnatiny distrikty ny Morondava, izay miisa 170 sy 700 sy 800 sy 9 gaga. Nefa zahay rehefa nanao sonia tamin'ny fara 1 ny volana aprily andro talata tafaran'io lesety io, raha nilaza ihany koa ny SED, ny comité électoral district ny Morondava, fa 150 isan-jato no isan'ny voasoratra ianara, izay miisa 770 sy 700 sy 700 sy 400. Dia eo zahay velom-panontaniana hoe magnino ny ao agnatin'ny sehatra anankiray ao agnatin'ny décalage 4 andro no misy isa 2 samby hafa no mivoaka, aizany marina aizany diso. Hijoro amin'ny fahamarinana ny antoko-dimy raha ny fantatra dia rahampitsy ny fotoana anatanterahana ny congrès paritra ho an'ny tima eto Morondava, ka isan'ny antony ihany koa nanaovana ity dinika ho fanomanana ity. Eny ary, zay ny fanazavana ny momony ny resaka lisy-pifidianana misy sifra samy hafa voaka ao anatin'ny hoe 4 andro sy ny sisa. Momba zay aloha député Totsoa manahirana zany mieritreritra n'le resaka lisy-pifidianana ny any amin'ny faritra rehetrarehetra any, tsy arakaraky ny teneniny mpikarakara ny fifidianana avoaka ny amin'ny amin'izay hoe efa tena mandeha zao hoe sy ny sisa, ohatrany tsy tena mandeha. Député Totsoa. Ia, tena marina mihitsy zany. Io nge zay tsy aneketsika an'io e. Io fomba fiasan'ny seny io e. Hoe mila ovaina io, mila tsaraina io. Ary io mbola aniretsika azy miaraka amin'ny société civile sy ny FFKM, zay soranao manokana amin'ny faharetanana sy ny mpiara-miombinantoka amintsika, fa tsy maintsy avoaka ny propre-mpanjakana ny olona zay voasoratra na lisy-pifidianana. Tsy maintsy apetaka amindrindrany zany hoe reto ny voasoratra nara dia ho hitan'ny olona rehetra eo. Tsy maintsy terenareo amin'izay mba hisian'ny mangarara. Fa efa fantatra mitsika zao ny ataonareo anatin'izay. Ka zay no anentanana ny olona hoe alohantsika misoratra daholo any amina lisy-pifidianana. Na iza aloha dia misoratra daholo alohantsika. Rehefa vita zay dia ataontsika anak'Andriamasy io, ka isika vahoaka mihitsy ny manara-maso ny manao contrôle miaraka amin'ny antoko politika sy ny société civile sy ny acteur rehetra manara-maso amin'izay. Fa rehefa manara-maso tsika tsy afaka ho aizy ireo. Ary io rehefa misoratra anaratsika zao ke mahavoatsika hatramin'izay kosa ary ny vahoaka sasany moa zany fa tsy ny vahoaka rehetra. Be da be tsika no tsy mifidy, indrindra tamin'ny fifidianana teo zany na ny filoham-pirenena moa zany eto ny tena resahana, na ny députation na ny communal sy ny anina. Be da be reo olona, ny olona tsy mifidy, ny olona tsy tonga mifidy ndray no betsaka noho ny olona ny fidy. Ka ho antsika zany le atao hoe majorité silencieuse manentana atsika mba hifidy amin'izay aneo ny safidytsika, satria fantatsika fa latsaka katerena le firenetsika ary adiditra andraikitra masina zany. Fa io rehefa misoratra anarantsika resa laritsika fa tena hoe tsy izy tsony ity fitondrany ity ary tanjontsika nge dia tokany e. Ary amin'izao fiainana zao ny fiarikarena, ny zava-misy, lalana potika tsy misy, ny fotodrafitrasa, tsy zavatra mandeha zao dia hoe atao zay tsy iverenana ny mpitondra amin'izao fotoana izao. Mazava ny mpanoratra nge dia mazava ny tanjona iombonany ny akabatsahan'ny vahoaka rehetra. Ka raha tiatsika ny tsy iverenana izao fitondrana zay mampijaly ny vahoaka sy manao ampimamba ny harem-pirenena rehetra zao dia alohantsika mirohatra misoratra anarana any amina lisy-pifidianana. Ao anatin'izay dia tsy maintsy misy ny fanaraha-maso akaiky ataon'ny mpanao politika, ny société civile, ny mpiara-miombinantoka rehetra ahafahandry zareo tsy afaka manao an'izay. Ary io rehefa be da be ny ekarange nangalatra tahaka n'iny eo ary izy ho hitan'ny havan'eo ihany e, tsy afaka makaiza izy. Ary eto koa zany dia ny vahoaka koa zany dia efa miteny amin'izao fotoana zao rina, satria be ny olona miasa na ny birao io na any an-tsaha io zany amin'le faratana ny anaran'ny olona ny lisy-pifidianana ny anivon'ny fokotany mba iangaviana zany mba hisy olona foana amin'ny birao pokotany. Ary manarak'izay noho ny asa
dia mba tokony asiana mpiandro raharaha ny asabotsy sy ny lahady zany mihitsy ny fomba fiasany raha ny tena izy tokony asiana zay zany a fangatahany vahoaka zay satria misy miala amin'ny filo maraina amin'ny 10 maraina ao an-trano tonga izy amin'ny 9 efa midy ny bropoko tany tsy maintsy ny weekend izy no isoratra anarana amina lisy mpifidianana dia tokony isokatra zany amin'ny asabotsy lahady ny fokotany tokony asinareo hoan'ny vahoaka rehefa tsy vitanareo zay dia tokony alinareo satria mpiasam-boaka inkinareo e ka zay zany tokony hojerevantsika zany a ao anatin'izay a fa ny zavatra tokony ataontsika vahoaka zany aloha dia tokony iroatritsika zay mbola tsy nisoratra anaranareo any amina lisy mpifidianana fa io zavatra io rehefa misoratra anarantsika dia fifidianana tsy maintsy isy ny fanaraha-masony rehetra ho atao amin'ny fangalarany efa misy paikady ahafahantsika manara-maso zany a ary tsika vahoaka no miarametana ao anatin'izay rehefa miarametantsika manara-maso atrany amin'ny bureau de vote dia tsy makaiza ireo fa tsy maintsy ny marina foana no manjaka rehefa misy zay firaisakinatsika zay fa ny tanana moa tsy maintsy atao foana satria raha ny daty zany zao amin'ny hoe raiky amin'ny telopolo volana me zany no farany izy io tsika nio firy 7 ny volana aprila zany hoe eo amin'ny ray volana sy tapany eo zany sisa no ananana amin'izay fisoratana anarana any amin'ny ao anaty lisy mpifidianana nivony fokotany zay ary dia marina mihitsy ny teny député Totosoa teo hoe mila fandaminana sy fandrindrana ny anynivony fokotany rehetrarehetrany sabotsy laha tokony misy permanence sy sisa zany mba hoe ahafahan'ny olona manoratra ny anarany any fa ao anatin'ilay hoe taona mpifidianana ny ty 324 ty efa mandeha ny fanazava-kevitra maro samihafa dia ao anatin'izany no ohatrany tsy hoe ohatrany fa ahenonao zany fa ny ho-kevitra ohatra miborioka miborioka any amin'ny tsy tokony ho izy intsony dia hatramina hoe olona ninivony ny androm-panjakana miteny zavatra hafahafa manahirana mandona sofina mahatonga ny saina heritreritra hoe fa inona koa zany ho lasa hatramin'izany ve resaka tribalisme zany ane ka tena zavadozy resaka fanavakavahany zany ane ka tena tsy mety nefa anynivona androm-panjakana androm-panjakana mpanao lalàna ao amin'ny député Totosoa mihitsy ao Tsimbazaza ao misy solom-bava-bahoaka sady any amin'ny bureau permanent miteny an'izany voamaly iny a dia ahoana ny momba an'izany député Totosoa Andriamampandry ao aminareo misy miteny hafahafa dia izao angamba aloha aleo alefa mihitsy le izy ahitantsika azy a dia manao ny commentaire sy mifaneho-kevitra ny miara-mononja eto amin'ny MPS radio madame miaraka amin'ny député Totosoa Andriamampandry midémissionner anareo regny izy koa fa tsy tia ty filoham-pirenena sy fitondragna tianareo midémissionner anareo fa tsy hagny midradradratra mandeha manaratsy ny fitondragna zay hitatsika tsika tsy jambatsigila fa magnano ny fitondram-panjakana izy koa lehilahy zalahy midémissionner anareo bakao nareo mitety tanàna jiaby ka okatsika mila mahilo atsika vahoaka ny sava tsy olo baka timotimo hagny zao andeha ivazavaza amitsika tohy tsy olo baka timotimo hagny zao andeha nkadala atsika tohy ataoko amin'ny volongandreo tsara baka hafa milavaka sofindreo iny ary zay le izy député Totosoa manakambara mihitsy ianao amin'iny satria sombavambahoaka ao amin'ny androm-panjakana mpanao lalàna misy ianareo no miteny an'izy ohatrany maherihery tsy olo boaka timoany zao asa sy teny angamba ny tianytenenina amin'izany raha ny fahitany ny beso maro azy tonga dia omena ny député Totosoa ny atao hoe fanaovana ny fanamariana sy fanazavana na isan-karazany dia alao angamba le soratra teo namana teknisianina mba hivoaka eo dia manao ny commentaire député Totosoa ia aloha mba lefatsika kely kiray minitra fotsiny le sary azafady a le soratra io ty olona miteny ity zany dia solom-bavambahoaka ny Madagasikara zay voafidy tany Adego sady filolohevitry ny antemerina-pipirenena avy any Adego izy io zany ny teny hoe tsy olom-boaka atsimo any no ankadala atsika avaratra aty izy moa avy any avaratra zay izy avy any avaratra ay somary esesorona am'izay angamba le anina azafady a
ny tiana tenenina am'izay zany a de io moa misy soratra moa amin'ny réseaux sociaux hoe discours tribaliste zay hoe mamono asina ny sotoavina sy ny fihavanana manimbasimba ny lalam-pandrena na amin'ny mahiray any Madagasikara mampalahelo zany ny toe-tsaina tahaka izao e satria tsy zakan'ity député zay IRD ty satria misy député IRD zay namany teo aloha no misitaka andry zareo ary manakina mafy ny tsy mety ataondry zareo zay zany mahatonga le hoe tsy olo boka timoany ny tiana tenenina amin'io zany dia honorable député sy teny a sy ny miaradia am'izay mazaka député IRD maro izy am'izao fotoana zao a ary tena manakina mafy ny zao fitondrano zao dia lasa resaka fanavakavahana ara-bolokoditra zany a no ataon'ity madama zay solom-bava-miboaka ty zay mampanahilo hoe olona tak zany ve no solom-bava-miboaka ny Madagasikara fa maninona ianao avy any avaratra mbola apetraka hoe zany foko zany e ny député sy teny avy any atsimo de enjianao izy hoe tsika ty avaratra tsy mila ny olona avy any atsimo io nge ho any hevitra miaty e le fanaovana politika mihitsy zany no tsy hain'izao fitondrana zao ary le olona zay mitantana am'izao fitondrana zao na ny filoha io na ny mpiara-miasa aminy na ny premier ministre na ny gouvernement na ny solom-bava-miboaka na ny gouverneur dia tsy mahay mihitsy zany hoe inona natao hoe politika ary inona ny comportement zay tokony anana zany ao anatin'izay zao zany dia fisaraham-bazana zao fampisaraham-bazana ary fampiadiana foko zay efa tena hoe zany a lany andro zany ary zava-doza mamotika ny fiarahamonina malagasy sy ny sotoavana mamalagasy zany a am'izao fotoana zao rehefa io nge manana efiny nga ny olona gaterenao tsy maintsy IRD mandram-pahafatiny matoa ny olona miala aminao de efa tsy mamely misy adiny ao ary tsy oanake niara taminareo e efa maro e fa matoa ny olona miara aminareo misy adiny ao misy zavatra tsy mety ao efa nareo ao anatin'nge zao no miady atrano e de rehefa miala le olona de enjehana amy resaka foko e ny hevitra tompoko raha misy heviny ara-toekarena na ara-tsosialy na ara-politika tsy mety aminareo de iny hevitra iny anaovany na débat fa za le foko ma olona hoe avy eto voatany na vany atsimo na vany atsinana na vany avaratra rehefa mitany ny fotom-pisainanao madama miala tsiny a raha aman-dreny ianao solom-baoaka ny Madagasikara ianao eo mason'ny vahoaka ianao no mikabary amin'ny resaka tahaka reny ko za hoe courage ianao rahalahy ka député sy teny sy ny olona vany atsimo a raha iendrehan'ny sasany courage nareo ary tsy apafiriny mahazo any aty mako nge zany mafy fa mbola mijoro zay matoa zay mbola mijoro ohatra zao a de ho an'ny vahoaka ary matoa mbola mijoro ohatran'izao isika de mamihotitra eo amin'ny vahoaka tsika raka sitrano vahoaka ny zavatra ataotsika fa ny zavatra tahaka reny dia mamao fady eo natrehan'ny vahoaka sy ny firenena reny tena hoe mampiady ny foko eto Madagasikara tena hoe mampiady hevitra tompoko no miady ary rehefa hevitra ao a de hevitra fampandrosoana resahana fa tena tsy zakany mihitsy zany a le namany zay nisitaka zay mahazo sombavoaka maro mamory vahoaka ka de tsy zakany salamitima ihany e ny azy zany zay mamory vahoaka ka mahazaka olona de marary ny fondro zareo de lasa miteniteny foana ry zareo mantsy hoa zatra le hoe fidimbola ny olona terena daholo ny mpiasa-panjakana sy ny mpianatra de tao mamtobila de tao mamtobila sy ny camion de zaraina t-shirt de zarenina t-shirt zany ao anatin'izay ka eto ao zany a akana artiste de zay ka eto ary a dodosy na de tsy mitovy hevitra amin'ny tena ary ara-politika sy fotoka hevitra amin'ny tena ny député sy teny sy ny mpiaradia aminy dia miaro azy aho satria tsy mety kosa zay fanavakavahana ara-bolokoditra zay tao amin'ny tena amin'ny mpirarahany tena na vany atsimy io na vany avaratra ranga io na vany atsinana na vany andrevana na veto avy voatany a samy malagasy tsika samy mity fireneny ty a tsy remo zao ny flora vanomanana tetesiny daholo na aiza na aiza na any atsimo na any atsinana na ny avaratra na any andrevana miara mimisina amin'ny olona izy nataony daholo ny lalana rehetrarehetra eran'ny Madagasikara no ny fitiavana ny vahoaka ray any azy ny vahoaka ny fitiavana ny vahoaka dia mitovy daholo tsy misy tombo sy ala ka fisainana ohatry reny ve no atao
am'izao fotoana zao vo nisy kadepute zao teo ny fampiatso amiko avy any amin'ny faritra ahoany reny ozy izy keka malahiro izy hoe misaotra rahalahy ary zany no nytiteny taminy hoe erovako ny zavatra tahaka ireny fa tsy mety ny fanaratsiana atao amin'ny hafa de avao koa zany ho any sambavako kokoa zany zao ny flora valomanana sy ny boroma politika sy ny olombo fiditima de enjehanao zany koa hoe tsy mila anareo avy any amin'ny afoko zao tsy zany ve nitondrana n'ity fireneny ty efa mipitehanareo nyrenakebony tany rehetrarehetra eto Madagasikara efa naondranareo tsokosoko efa mipitehanareo efa tsisy fampandrosoana eto amin'ny firenena mbola pitehanareo koa ny kolotsaina sy ny fomba fisainana eto amin'ny firenena de tadavinareo hiadana eny samy malagasy ao anatin'izay tsy fomba fiteny tompoko ka amiko tokony hialatsiny apahibe maso ny solombavamboaka ny Madagasikara iny tsy mety ny zavatra totaonao tahaka ireny ary zay tokokoka zany sady tady io fa samy solombavamboaka nge mipetraka foana nge zany hoe samy solombavamboaka tsy mialatsiny amin'ny député sy teny sy ny any atsimo fotsiny fa ary eto zany de asiko resaka ihany koa ny solombavamboaka ny namany tena ny namana azy sasany itsika ho solombavamboaka institution zany androm-panjakana apetrao le maizy atsika tady dio fa nyvoaka nge no apataro atsika fa tsy mi-prime ministre na ministre no apataro atsika fa tady dio fa itsika nge no manara-maso ny asan'ny gouvernement ny solombavamboaka fa tsy anao ndray député de Madagasikara zao anao tonga ny député namanao iraban'le député namanao na de tsy mitovy ary ny firena ara-politika de eran'ny premier ministre ave anao hoe monsieur le premier ministre na monsieur le ministre miara aminao fa iraban'ity solombavamboaka namako ty fa aiza le valeur mahasolombavamboaka anao zany ve nirana amina premier nga ministre sy nga ny premier ministre lehibe anao nyvoaka no patron antsika tompoko ary io nge olom-boatendry itsika olom-bo fidy itsika ary mbola manara-maso ny asan'ny premier ministre sy ny gouvernementa ka zay tsy famezana asiny itsika tsy manome asiny ama olom-bo fidy atsika amy mahasolombavamboaka atsika rehefa manao an'izay tsika de tsy asiany olona asiny koa itsika nefa tsika menimenina rehefa hoe atao ministre ohatry zao hoe ambaniny ministre de hoe ohatra zay ngeny ambony no ministre menimenina reo solombavamboaka indrindra fa any amin'ny IRD efa ataon'ny gouverneur an'izao zay olona député ko ataon'ny gouverneur na ministre am'izao satria nahoana tsy mametraka ny asinareo nareo indrindra fa le député IRD zay tiako tenenina ao anatin'izay ny akamarony tsy mametraka ny asiny ho atsika zany itsika solombavamboaka de itsahan'ny olona amilohany fa le teny misolelaka loatra ao anatin'izay za manokana rina maromaro ny ministre namana ao anatin'ny gouvernement na ny tamina am'izao fotoana zao de miresaka de tongava any amin'ny brosa zao jamais atram'izay na solombavamboaka ana tompoko mbola tsy niditra tany amina braona ministre zany fa mihina moa zany ho anatonazy zany nge tsy izy nopatronko na ny braon'ny premier ministre ny vahoaka no patronko ny vahoaka ary tokony anan'izay fisaina an'izay ny solombavamboaka rehetrarehetra ny mpifidy nge no lehibe atsika ka rehefa misy fiorana amina ministre de any amin'ny toerana neutre nomoresaka na toeram-pisakafoanana io fa tsy za misy no andadiny aminao de ingavy anao eo ataovy an'izao fanerenany hoe zao tsy maintsy ataonareo zao rehefa tsy misy mety ataonareo de manomana ny asan'ny gouvernement nataon'ny solombavamboaka de miteny am'izay hoe manino ty tsy mety zao asako zay fa matoa makany aminao mandadiny aminao misoleraka aminao ambaniny olona nge anao avy eo hoe angataka anao de ambaniny olona tika tena olona maivana ao anatin'izay zay zany tiako tenena amreto solombavamboaka reto misy ao de solombavamboaka isan-kerinandro indroa itisakena de mandondona vanina misy de monsieur le ministre mame eo azao to de mahazo kely mpanao solera kely ray roa de tompo de am'zany itsany olona amilohanao anao za tompo mbola tsy hiditra am'zany mihitsy miala tsiny aleoko miaraka amin'ny vahoaka eny a-tsara reny no patronko reny no hitako mijaly reny na solombavamboaka ana aleoko miaraka amin'ny olona sahirana nateneny olona reo député toso zany koatra miseho amilay nanetambary tena fanetretena zany fa tsy hoe miseho amilay fanetretena aleoko makeny tambary miaraka amin'ny olona aleoko makeny amin'ny tanora
eny kalamanjana de manampy aleoko manampy ny fikambana ny vehivavy eny a-tsa aleoko raha misy olona marary na misy trapaorina na trabona aleoko manao an'izay toy zay zay andady tonga hatraminy hoe iny député mitaingy tsarety tsy maninona zany mitaingina tsarety mitaingonomby mitaingonomby tsy maninona zany tsy maninona zany rehefa zay fijereva nisany azy ny aleoko zay fa tsy ministra misy tompoko ny lehibean'ny solombavamboaka na ny prime ministre ka miantsoantso manao antsoava zany ho an'le namana ho ahy mba sy ho asiny mio le valeur atsika olom-boafidy ho ah aizako iraba olona venao iraba député de mira de raha amina prime ministre non kose ianao ve ho any ministre anao de andady ianao de aloty meo azao a atramina mpanao kely hoe de angatahanao hatramin'ny lapelina raisy roa ve de angatahanao ana ministra e vita ty amina anina kike zany e terena izy aty amin'ny fasafasy e aveo anao fisainy le ministre amizay fisainy olona ke fisainy olona hoe le député ke de zao e de mangataka ty aminy ary fisainy misy nge fisainy satria tsy mametraka ny tenany aja mamboninahitra maizy azy le solombavamboaka olona manamy izy azy zany solombavamboaka zany firy ny te ho solombavamboaka raha reo ministra eo nge reo ministra eo 5 isan-jatoneo te ho député daholo reo aveo e firy ny ministra teo aloha ny latsaka firy fotsiny lany ary reto ministra tokoa de be da be am'izao fotoana zao hoe anao solombavamboaka tsika rehefa tsy ritin'ny olona ry solombavamboaka de le asitsika ndray ve no atao mirefarefa amin'ny tany isoleraka tsy député tim kosa aloha manao an'zany tsy tima ho afa reto amin'ny heridiny akamarony reto tsisy rehetra aloha zany fa ny akamarony de ohatra zay koa le indépendant reto misoleraka ny akabetsahana ka hoy za hoe apetrao le maizy anao e le valeur anao zany a apetrao am'izay tokony misy azy de apetrahan'ny olona ny maizy anao anao fa matoa anao ataona prime ministre na ministre any amin'ny tena hoe tsy misy dika na gouverneur zao gouverneur zany ke mi région aby tsy amboniny député de Madagasikara mihitsy ke zany nefa vao mahita an'ireny le député toetrany tena hoe mahita mpanjaka tena hoe zany tena tsy izy reto ka hoy za ry vahoaka hoe maiza mifety am'izay amin'nika manaraka e manana hoe solombavavoaka manano maizy azy miaro anareo mba solombavavoaka manano tena hoe maizy azy manana faripahalalana miendrika an'izany ary solombavavoaka miaro anareo sy ny zonareo zay zany mba tiako titenina kely amin'ny resaka fa dia mangataka androany a mba hifona paibe maso ny ramatoa solombavamboaka iny zay manao déclaration zay mivoana tokony izy resaka fiaviana sy foko hoe no ataonao a am'izao fotoana zao efa nte amin'ny totaonjato fahafiry ve tsika efa 2023 ve de mbola resaka mirefarefa mitany ohatr' zany any a no atao amina mpanao politika namana ary député mitovy aminao any ary tsy afa fa mbola député ao anatinao ihany lizy no ataonao an'izany marina fa raha tokantranonareo samy RD le mifanaratsy fa na izany azy e teo masomboka ianao no nikabary de mivoaka amin'ny réseaux sociaux ny tambazotra rehetra sy ny télévision sy ny radio le izy a de tsy maintsy miteny ihany ny tena amin'ny matompo randraikitra ny tena amin'ny mampitaisa vahoaka ny tena amin'ny mampitarika vahoaka ny tena eny ary ambava moa manampo mieritreritra mafonjy zany tenin'ny député Todsoandriamampandry zany a tena mafonja mihitsy ary tena mampieritreritra mihitsy le izy a fa atsika moa efa somary efa miditra toe-karena ihany député Todsoandriamampandry resaka vanilla resa be izy io de zao zany de hoe nakany fahatra no misy ny vanilla any ny filoha-pirenena Iany Rajoelina de sy teny ko resaka momba an'io any amin'ny fahatra any président Ravalomanana koa tsy maintsy mbola hoany zany resaka mandeha fa le hoe rehefa tonga tany Rajoelina de alalana am'izay ty resaka vanilla ity de hoy ny olona fa naninona hatramin'izay tsy natao zany fa efa nitabataba efa tezitra ny pisehatra amin'ny vanilla zay ianao vao miteny an'izany a zany tonga de fanamarian'ny olona tsy mahatoky an'izany tsony zay a nda ho ary député Todso mahatsikaiky ary sarotra tory le mpitondra tsika tika atao miara-manonja efa firy taona zay firy volana no niteny tsika arina teto alalao io mba meo asiny le ampamokatra sy le mpambola azy idirany fanjakana mihitsy zany
fivarotana sy mametra ny vidina lavanily zay sao zao hoe alalao io ataovy an'zao saison rehefa ho tapitra ty amin'ny lavanilina de sevy anao zany vo ho tonga efa impiry tonga zany ianao anatin'le izy fifahitany fa mamaivaibe le izy de hita koa fa ho tonga ny sasany so ho avy koa ny flora valomanana de taitra amiko zany a efa tara loatra zany zavatra tokony namonjy ange ny vaolana diadaviny vaoka e fa sesaka ntsony hoe contre visite e katsaka e ary hoe fampanentana nataon'ny filoha Andro Rajoelina sy ny mpiara-dia aminy mpiara-miasamy tamy zany tamisy nanao propagandy de hoe ataoko avy telo hoe ny vidina lavanila 1 million dollar izy tamy zany tatitiko tsara mihitsy atao fois 3 zany zay 5 millions de francs tokony 3 millions d'ariary zany ny vidina lavanila zay ny tokony solution ny entiny izy tany maly rehefa tsy zay tompoko ny vaolana entinao de tsy mamaola an'izay blablany akoatran'izay e fampandrina drisa tokana fotsiny zay zany ny diatavin'ny olona taminy efa tsy isany teny an'izay zay ny teny mihitsy hoe ampitomboko avy telo hoe ny vidina lavanila voarakitra efa firy taona ny olona ao anaty manana risivan'izay tsika efa kaikaiky midina ohatrinona ambany de ambany nge tena tsy rariny nefa ny lavanila anisany hoe io le hoe produit de rente anisany mampidi vola atsika devizy ho atsika io ary tena hoe be da be ny hitatsaha miaina an'izany iny région Sava iny Analajorofo be da be faritra maro zany a miaina an'izany hoe tena hoe mivelona am'izany ka amiko zany a dia tsy vaolana zany resake daholo zany fa ny diatavin'ny olona de ampitomboy avy telo ny vidiny de milamina ny olona akoatran'izay hoa fampandrina drisa zay nga matiko tena fa be da be nefa resatsika tamin'ny lavanila iny dire hoe efa akaiky fifidianana akaiky fifidianana de fampantenana pokaty e zay no atao ny saison efa ho tapitra zay anao vo tonga hoe andamy ary eo le tenako anao le olona entana de ampanaovana orange daholo nefa olona ntoma tany amin'ny faritra maro sy commune hafa de forcena daholo le olona de ho tonga ao anatin'izay vo maika mampimegny le sary alefa e japina ao anatin'le vanilana zany le Japina le izy. amin'ny pré campagne de mampanaelo de ahoany ve anao efa azy moa zany le resany tamin'ny seky iny moa zany tena tsy zakany amin'ny seky tsy le zakany. tamin'ny oatsapy iny de le olona nge le tarikabajady sy ihany hoe le rehefa manao orange de le saika nanaovan'ny olona nanaovan'ny olona izy mahay miteny any ka izy ry zareo mpitondra rehefa hoe le manao orange no tabatabain'ny olona fa nanino tsika tamy roa taona zay nanao rozy rehetrarehetra tena analakely ny samborina daholo zay nanao menamena zay nanao menamena de samborina daholo nisy tsy teo ary fa vonana akanjo menamena de samborina nanina tsy sany teny ny filoam-pirenena na mpiray mihitsy na membre ny gouvernement na ndray ary nefa firy no samborina tam'ireny ary ny gadra ny mihitsy gadraina tam'ireny eto tena hoe misy samy voakanao daholo nge io andre mato filoha e ianao nge tsy tokony filohana toko ntsony e tsy tokony filohany TGV tsonga ianao na IRD fa filohan'ny malagasy rehetra e fa rehefa manao orange ave olona ray ka de sarotiny ianao zay tezitra ny olona fa maninona nanao menamena zay tamin'ny roa taona ny olona niara-dita hoe teo analakely teo Ambohijatovo ny anjena daholo hatrany sotry zay nanao menamena na tany tamena na taiza zavatra ohatr'ireny zany a dia tsy mety le fanavakavahan'olona ao anatin'izay eny ary misaotra ny député Totsony tora zay fanazavahan'izay a miditra kely aloha zany tsika amin'ny fandaminana kely efa ao amin'ny anjo tarby eo a hiditra mivantana avy any Morondava ny namana faniry Razafy Manantany zay miaradia amin'ny président Marc Ravalomanana sy ny délégation lasany any Morondava rehefa ao ianao namana faniry mivantana eto amin'ny miara-manonja MBS Radio Mada tonga de omenanao avy hatrany fitenenana tatarao aminay ara ny zava misy any arindao ary Allô? Afaka miditra ianao afaka miditra ianao iafaniry bogosy a Razafy Manantany afaka miditra ianao Misaotra député Toto Andriamampandry
misaotra député Totso Andriamampandry, miarahaba ihany koa any Renara Bemanongara eto Bemanonga no misy anay amin'izao fotoana izao. Bemanonga dia commune iray aty amin'ny district-ny Morondava satria lalana ho an'ny Mahabo ny délégation miaraka amin'ny filoha Marc Ravalomanana amin'izao fotoana izao dia nijanona teny Sapanandalana ny vahoaka ny Bemanonga ny angavy mihitsy ny hijanona ny dada iresaka eto Bemanonga amin'izao fotoana izao commune moa Bemanonga ary nijanona ny filoha Marc Ravalomanana vahoaka be eto amin'izao fotoana izao ny eny filoha Marc Ravalomanana dia hoe mitisa aloha ny naodiny mamoafaky anavytsika ireto misy deputia maromaro zay manazava ny zotsika ary agnetagnatsika milongotsika iaby soategnara anaty fividianao omeprotima atika bakeo hozarainareo manontolo sambia zany tsika magnetana milongotsika iaby iaby soategnara anaty gara zay akesotatsika iaby anatadana zay Bemanonga moa zany ao anatin'ny fametanana amin'izao fotoana izao ny sisoratra anarana ao anatin'izay misy fitsiganana izay Renara Bemanjara député Totso ifaly ho amin'ny délégation zay aty amin'izao fotoana izao izay izao dia iazo ny toerana zay anaovana ny fiandrasana satria ao Mahabo dia fa miandry ihany koa zany ny vahoaka dia handalo any ny filoha Marc Ravalomanana tiako ny milaza amintsika zany fa nisy olo mavoaka Rastany, misy olo mavoaka Rambosalama, nisy olo mavoaka Mambrabenrina, nisy olo mavoaka Fiatrarana amin'ny Zafingololona no manaradia amin'ny président aty ary eo ihany koa moa zany ny SG
Vinandriamasoro Bordeaux Jean Claude ny Bistimary maro dia ty avokoa ny ancien maire teo aloha ny Robert Miadamanana ataon'izany commune Bemanonga zany dia ety anko zany amin'izao fotoana izao. Zay amin'ny ankapobeny aloha ny zavatra azo ampaina miainga avy Bemanonga fa rehefa akaikikaiky eo amin'ny lalana izay tsamavo iray dia akifitra mivatana amin'ny fandarantsika ny tenako rehefa avy eo fa dia mahatsika aloha zany neno zay fandaran'izay député Bogosy Toutsoa Rina Rabemanantara rehefa avy indray ara fa ny Razafy Manantany miainga avy Morondava aty amin'ny commune ambanivohitra Bemanonga no mampita mivatana ny zava-misy amin'izao fandarana miara-manonja MBS Radio Matin izao. Misaotra Faniry. Iny ary araka izany dia isorana namana fanira Razafy Manantany napita ny zava-misy mivantana iny avy any amin'ny commune Bemanonga ny Morondava any tena mangetaeta le vahoaka izay tsy miala amin'ny dada zany ny entsika teo président Ravalomanana tsy mba rainy lainga député Toutsoa Andriamampandry commentaire kely fotsiny no atao hoe réaction à chaud momba ny hoe président Ravalomanana ny Morondava io. Hitantsika teo ngamba fa ambiance be mihitsy any ary hitantsika ngamba tamin'ny sary fa nisy tomany mihitsy raha maso-pifaliany reny tena hoe tomany ny olona zany hoe miferena anao data ozy izy fantatry ny olona zany fa tena hoe izy no Messi anavitra ny Madagasikara na dia any amin'ny faritra lavitra any aza ny Morondava zany dia tsapany olona zany hoe inona avy ny zavatra nataon'ny filoha Ravalomanana teto amin'ny tany sy ny firenena faritra eto aloha tsy nisy mbola navitany vitany zany raha ampitaina zany reo mpitondra teo aloha hatramina zonany fahaleovantena ka hatramin'izao zany dia hoe hafa ihany idada Ravalomanana zany tao anatin'izay dia misaotra ny Faniry fa ambiance be fantatra tsara io commune Bemanonga sy Morondava io tamin'ny tena tale général misy reny fanapaizam-pirenena moa dia maro dia maro ny EPP ny CEG ny lycée zay natsaraina tany ny table ban ary malalana daholo ny mpampianatra rehetra any dia mirary soa kokoa manokana ho an'ny mpampianatra rehetra any ny tompona ndraikitra rehetra amin'ny fampianarana rehetra any fa dia mahafinaritra ny olona any ary faliko io zany dia mirary soa an'ny braoka politika rehetra zay grand complet ary eo koa ny namana sombavoaka anakevatra zany zay tonga any dia misaotra manokana ny Faniry koa zany solotena tsika eto miara-manonja MBS napita vaovao mivantana fa dia mirary soa ary mirary fahasalamana ary mino zany tsika zany fa vita somatsara tsaka sy andavana zany zavatra zay atao fa olona fotsiny zany any Bemanonga ary mbola voalaza teo mbola olona fotsiny ndray ao amahapo zany miandra ny filoha Ravalomanana na dia tampoka ho an'ny olona aza ao dia hitantsika fa manerana ny vazatany efatra eto Madagasikara dia ankafizin'ny olona ary tian'ny olona ny filoha Ravalomanana zay tsy zakany sasany mihitsy zany mieritreritra sy mahita an'izany fa dia misolo sy papa fa efa bolana maherika izy efa bolana maheritra azo vahoaka zany dia ho vita ny ady sy papay mangatsitsika iny ary miditra amin'ny resaka toe-karena indray tsika somary ivena kely fa nyresaka vanilina teo député Toutsoa Andriamampandry ianao moa ankoatra ny député anao solombabomoaka dia mpahay toe-karena ihany koa ary manana diplôme ambony be mihitsy amin'izany sehatra zany fa nahagaga ny olona malaza saina ny olona dia hoe ny teny ny ministre ny finance hoe ny tombo 5,7 isanjato ny arkaré-pirenena 5,7%. Ary tsy teto an-tanyrazana izy ny teny an'io fa any Amerika. Zay aloha zany ny fanamarian'ny olona maninona ny tsy eto an-tanyrazana ianao miteny fa any Amerika any amin'ny vazana ianao no miteny an'izany dia hoe ny tombo 5,7%. Ahoana zany? Tena zany ve ny tena marina sa hoe ahoana? Dia rehefa ohatratono ilaina ny version isan-karazany amin'ny mampahay toe-karena anao no antanina an'ity hoe mitombona io sa tsy mitombona. Vaovao mafana be mihitsy iny vaovao iny tamin'ny herinandro ity Rina fa dia hoe ny ministry ny toe-karena sy ny vola zay any États-Unis zay miara-mivory amin'ny mpiaratra miombonanto ka firenena maromaro zany ny any dia santeny le ministre zany hoe ny tombo 5,7 isanjato izy ny arkarena fobe tany Madagasikara ary nambarany ihany koa fa efatra isanjato izy ny vinavina zay natao tamin'ny taona lasa fa ny sonitra
5 isanjato zany a niarakarena foabeany Madagasikara tamin'iny 2022 iny de raha fanazavana tsotra zany a omenan'ny vahoaka mba ho azo mivoaka tsara dia zao fotsiny le aza lehibilehibe na le vahoaka matoa miakatra niarakarena foabe tam'roa taona angentsika tetaona nyaingy amin'ny ibe noho ny tsy fahaiza mitatany de vetivety eva ianao dia hiakatra 5,7%. Rehefa miakatra tokony niarakarena foabe dia tokony isy fiatraikany hita maso isam-baravarana isam-bili any anaty vilanin'ny olona de apetrako am'le minisitra le afantaniana nareo ve de tsy mba miserasera amin'ny vahoaka na manao sondazy na ny ekipanareo mba manontany olona fa jerevy nge ny hanina ho an'ny olona aloha ny ena sany tompo jerevo ny fiarikarenany olona mandeha ve ny fivoretan'ny olona am'izao fotoana zao manahoana ny fahefa-mividin'ny olona zay fotsiny lo jerena tsy mila kajo be nge zany ny zava-misy ny réalité jerena ary ianao mbola mato misy no mititena zay fa voaingana nge ny banque mondiale mpamatsy vola risapera no nyteny hoe efa lasa 2,9 ny tahany fantrana eto Madagasikara ny tombony olona nahantra eto Madagasikara zay loha de proof ray zany hoe tsy mitombona ny tenin'ny raha matoa minisitra fa mandainga manino tsy eto no miteny an'izay fa rehefa any ivelany ianao any ianao misa moeraoera fata matsy fa misy atsika eto amin'ny miara-manonja MBS mamakafaka tsara an'izany na miara-manonja AZ radio mahay mamakafaka tsara an'izany de any izy no miteny mba azo fanampiana matsy hoe tena niasa le gouvernement niasa le mpitondra nefa ireo vazaha reo mahafantatra ny zava-misy de memezany fotsiny tena le vahoaka zany ty rena de fampitana ny vahoaka malagasy manao tsintsina ny vahoaka matozy miteny an'ireny dia izy menakavy mpitondra no manakarena so de niarikarenareo no beatoka ny fiarikarenao no mitombo beatoka izy mavita fantatry nge mividy appartement daholo ianareo trano na eto velany na any andafy ny karamana minisitra ve karamana mpitondra am'izao fitona zao fa de azo an'izay firy ao anatina 5 taona tena sarotra inona tsy mahazo an'izany mihitsy ka zay nge manao lalàna manao ny tetibolam-panjakany hitanareo le tetibola hoe fantatra hoe zao ao anatin'izay faharoa zay tsy mampitombona an'izay de jerevy nge ny zava-misy ny fotodrafitrasa ny lalana tsy vitanao fotodrasany amin'ny famokarana tsy vitanao ny tsy fandripahalemana ny tahany fampianarana ny kalitao matonga nge mitombo ny taux de croissance niarakarena faobe de misy fiatraikany daona nge zany na amy fiarinao na fahefavidin'olona any atokantrano na ny zavatra fotodrafitrasa hitan'ny masinao fa voamaky nge potika tsisy zavatra vita mihitsy ary mijerytsika ny exécution budgétaire am'izao fotoana zao efa 3 mois mahery zao io moa kokoa tena de zay 3 mois inefatra manome 12 mois raha 3 mois ty zany janvier février mars tamin'ny farany volana mars efa avril tsika zao ny exécution budgétaire zany hoe ny fandanina zany de tokony ho 25% ny fandena vitan'ny mpitondra am'izao fotoana zao hoe misy vola zany ao de ampiasainao amina fotodrafitrasa zany amin'ny famokara fa zao nge nga 5 isanjato no vita ao 11,8% no vita ny fandanina ny exécution budgétaire tamin'ny 3 mois lasa iny 11,8% zay fotsiny no vita zany no midika fa tsy miasa ny fitondra mpanjakana ary tsisy vola fa sorabola fotsiny no soatanao zany ato nefa miakatra 5 nefa ianao no teny hoe 5,7% ny fiakaran'ny arakarena faobe rehefa miakatra nge zany de jerevy tokony aka ny PIB nge jereo ny PIB ahoana tsy miakatra $500 nge ny PIB tsika anisan'ny farany gisy tsika zany mihitsy fa ahoana ny tsy niakatra ny PIB nefa lazainao fa ny arakarena faobe ny taux de croissance niakatra de jerevy koa ny taux d'inflation
ny fiakarany ny vidim-piainana ke sao de tsy hainao raha matombo misy sa modinao mikipy 11,4% efa 12% zao de chiffre miaraka rena fort be efa inflation galopante efa hyperinflation ny anaran'izany de jereo ke lozika an'lisy fotsiny vahoaka ka malagasy 11,4% vitangany vidim-piainana nefa ny fiakaran'ny arakarena fort be 5,7% izy de mbola misy firy zany ny alalany atsasany mahery zao nefa tokony efa matika reo tokony taux de croissance ny ho ambony no taux d'inflation raha tena hoe mahay toekarena mahay mitantana ny firenena ianareo ao anatin'izany kasaky voakisana lainga tompoko ny vahoaka fa io a chiffre amboamboarina io de amboarina le izy io zany a rehefa miakatra 5, rehefa miakatra zany ny arakarena fort be azo refesiny io amina hita maso sy tsy tsakadravatra eny amin'ny fiarahamonina sy anatin'ny tokantranony olona raha ohatra ke zany miakatra de tokony isy famatsim-bola afa ny velany hitanao maso firy zany norinasa firy ny investisseur étranger zany a namorina asa na firy ny mpipandrara namorina asa teto Madagasikara tamin'iny taona iny firy de sehatra aizavy fa tena mipetraka aminao zay raha matominisitra sa le orinasa le taloha be ny ho teo de efa tsy miasa tsony de mbola calculena ihany hoe miexiste io de foronina le izy ahoana mbola betsaka ny chômeur zany mihitsy zao raha betsaka ke ny orinasa misy eto Madagasikara de mitombo ny devise de mitombo koa ny olona miasa rehefa betsaka ny orinasa de mitombo ny fahefa-mividin'ny olona de mitombo ny PIB an'ny olona de miakatra ny arakarena fort be taux de croissance fa maninona no mbola betsaka ny chômeur zany a tamin'ny 2022 sy am'izao fotoana zao tompoko aiza ny orinasa mpamokatra aiza miena ke zany de tokony ena be ro taux de croissance io fa azafitana ao le vahoaka fa te hoe raha hoe zany hoe miasa zay de mahazo famatsina ny teny koa tany hoe nahazo vola zany a fampindramana le 250 millions de dollars tany amin'ny banque mondiale ho an'ny FSS vo azo voainy le hoe filets sociaux de sécurité iny ke avy amin'ny banque mondiale iny vo tamin'ity taonty iny iny ke atao any amin'ny vantsinankohonany ary iny a dia tsy volanareo akory iny tsy volan'ny mpitondra fa omenany olona tena sahirana eto Madagasikara tsy akanavaka ka izany zao nataonareo taiza indray aza malavakavaka nay vo mameny iny eo a hoe ny TGV any mahazo fa rehefa timma de tsy mahazo na SVM na ny MMM satria tsy volan'ny TGV io tsy volanareo reny fa volam-bahoaka reny a indramo mbola misy zanabola ka tandrema so ny amin'ny mbo manarina ndraika hoe misy dinganina mameny iny de ohatr'zay koa hoe le vatsitsiny sy totosika fameny hoe nga volan'ny RD io nga volan'ny filoham-pirenena io volam-bahoaka indramo miny tompoko ary volam-bahoaka misy apahany volam-panjakana zay volam-bahoaka rehefa misy fizarana de tokony azo an'iny daholo zany ny olona ao anatin'izay ka eto zany a dia lainga reny fandrebirebena ary fitaka fa sifra fotsiny no amboamboarina am'ireny zany rina am'le hoe miakatra niarakarena fort be eto Madagasikara tokony isy impact zany mivantana amin'ny olona hoa isa-baravarana any anaty vilan'ny olona mihitsy zany no hita maso hoe mitombo ny fiarena mitombo ny sakafoana mba mantana iny ke olona zao e raha misy olona mihinana intelligence ke vary iny le mandesana sisany no ikaminam-bary ikamangazo no an'ny olona kasaka ho an'ny olona indra mandesa-kerinandro hoe raha misy mandeha bus azo tarafana tonga de tranga eny ivelan'ny fiarahamonina ao zany amin'ny fiarahamonina raha mandeha misy dimianaka izy ohatrany efa mianaka tsy vitantsolo le mandeha bus aller retour ny alengy eny ataony na mandeha tongotra izy aller retour le fianakaviana de eza niarakarena mitombo am'izany vo mitombo ny arakarena de tsy maintsy misy fiatraikany amin'ny voaka malagasy rehetrarehetra zany a izy zany fa io zany a de zay tokony atao tokony ho haintsika zany tokony ho hain'ny vahoaka zany tokony hain'ny mpitondra zany hoe io fikajiana ny arakarena fort be io nge de misy akory io e de io akory io zany a no lasa vokatra miasa zany ianao a de lasa vokatra io de io no jifaina de miakatra ary ve io zao miakatra ve ary io zao rehefa miakatra iny de tokony mitombo zany ny fiarin'ny olona ao anatin'izay
ary jerevynge lazaina fa miakatra ny arakarena fobe taux de croissance mahatonga zay niakatra nanao exportation ke zany tsika nanao fanondranana betsaka fa taiza ny fanondranana famokarana anatiny ka nanorana betsaka tsika fa mamoaka devisy ary no ataotsika vo mamoaka devisy tompoka ianao de mitsotokana ny ariary de miena ny fahefa mividinao dia miena ary zany a ny de tsy misy taux de croissance zany io fa tsika ry importation natao betsaka zany hoe manafatra tsika kaona ny tombo am'zany ny taux de croissance eto Madagasikara aza mifandrebirebranga aza mamitaka sahanareo zany mamitaka ny mpiara-miombina antoka any ivelany satria fantanao fa mety tsy alalan'ny réalité ry zareo me zany olona nketsika any voety zany dia amba ampafantaritsika zany tsy aro mahitokena daholo ny vahoaka fa de aza avaiko amin'ny fomba tsotra zany zay irina hoe laingy zany a noho zay antony zay satria jere fotsiny ny fiainatsika vahoaka malagasy tsirairay avy jere fotsiny amin'ny sakafo amin'ny vola miditra ny olona raha mitondra ray alina ianao zao sy mitondra ray alina anao tamin'ny 5 taona lasa 4 taona lasa tamin'ny 10 taona lasa mitovy ve zany ny azo ndray alina tamin'ny 4 taona tamin'ny 5 taona sy ndray alina am'izao tsy mitovy satria nahoana mihena ny fahefa mividin'ny olona miakatra ny vidim-piainana de zany ve no midika hoe niakatra ny arikarena fobe aza mifamitaka tsika samy mahay toekareny-tsika samy mianatra n'zany toekareny zany tsika fa jereo aho azo tarafiny zany eo amin'ny fiainan'ny olona azo tarafiny zany amin'ny asa famokarana azo tarafiny zany amin'ny orinasa zay misy eto Madagasikara hoe inona avy rehefa be ny orinasa de tokony be ny olona miasa de tokony miakatra ny fahefa mividin'ny olona tokony manjifa ny vokatra zany ny olona de miakatra ny PIB atsika de miakatra miararaka am'izay ny arikarena fobe fa mifanohatra am'izay ny misy tompoko eto Madagasikara ny fahantrana ny vomaika hita zany hita soritra eto Madagasikara fa zambamboarina le sifra fa zay foana nke navoan'ny floratsiraka de mbola dimbiasinareo zany fitahana amin'ny sifra ny olona sy ny mpamatsy vola nga ny olona velana ny vahoaka aza lebirebitsony sofa nisy tsika teto afaka manitsy sy manazava fa diso zany ary zany de fanaovana tsinitsinina ny vahoaka jereo a fotodravitrasa rehetra nge hoe indrindra fa ny amin'ny famokarany lana atao tamin'efa sao jereo vomaika potika ny dika de tsy manam-bola ny fitondrana zany taux de croissance zany rehefa mitombo de manam-bola hita sorotro zany amina teti-bola mpanjakana hita sorotro zany amin'ny exécution budgétaire amin'ny vola miditra amin'ny famatsiam-bola ivelany hita sorotro zany amin'ny famatsiam-bola anatiny hita sorotro zany amin'ny fotodrafitrasa hita sorotro zany amin'ny fahefa mividin'ny olona tokony hiakatra hita sorotro zany fa miaina ary no misy ary tsy misy fotodrafitrasa vita zany no midika fa mifanohatra amin'ny teny minisitry ny toekarena sy ny fitantanana mbola ny zava-mitranga eto amin'ny fiarahamonina sy eto amin'ny firenetsika eny ary amaraparantsika ny tenitsika zany momba zay amin'ntinana azy de mitefany amin'ny raha ministre ny finance ny tenenao hoe miakatra 5.7 isanjato ny arikarena faobe zany eto amin'ny firenena any Amerika ianao no mitenen'io dia teneninay hoe tsy mahatsapa an'izany zay raha ministre tsy mahatsapa an'izany amin'ny fiainanay izahay misaotra tompoko eny ary amarantsika amin'ny ty fiarahana amin'ny député Totsoandry mampandry ty teny fohy sy mazava TFM mahazatra antsika azy inona tsara ny tena tsara ho fantatra momba ny ty le hoe bonne gouvernance ty député Totsoandry mampandry na le hoe fanjakana tsara tatana tenenina foana izy io tenenina foana fa inona ny tena tsara ho raisina zany tsara ho fantatra momban'izy io ao anatin'le hoe teny fohy sy mazava raha fitiana zany atao hoe bonne gouvernance na hoe misy milaza koa hoe gouvernance démocratique mitovy any zany na hoe fanjakana tsara tatana na fitondrana tsara tatana tonga de ohatra velona miako atsika sara am'le teo zao hoe miakatra 5,7% ny arikarena fobe raha zay no hitan'ny mpitondra de aiza amin'ny fiainan'ny vahoaka any anaty vilanin'ny olona zany ny fitombony zany hoana ny fiarin'ny olona tokony hiakatra tokony mena ny chômeur hoana vomaika amin'ny tombo
tokony hianatra ny sitrahanako ny olona andoha ekolazy ahoana tsy mahandoha ekolazy ny akapiatsahan'ny olona ny fotodrafitrasa aiza fotodrafitrasany amin'ny ny famokarana ny lalana ny barazy tsy misy vita zany zany no midika fa rasy tatana ny firenetsika raha milaza reo fa miakatra le izy le arakarena fao be ahoana vo mainka mitsototokana ny farim-piainan'ny olona ahoana vo mainka mitombo ny vidim-piainana ahoana tsy misy vita ny fotodrafitrasa somera daholo ny olona ahoana tsy voalohany hofatran'ny olona mitarana kay izao ny olona zara fa mihinan-kanina ny olona zany zany no midika akaiky hoe rasy tatana zany ny firenetsika ny arem-pirenetsika zany a rasy tatana rehefa tiantsika zany no tsara tatana zany dia tokony isy noho ny atao hoe transparence mangarahara ny fandraisana andraikitra responsabilité ny redevabilité sociale ny taberina andraikitra zany zany anatana sotoavana valeur anatina bonne gouvernance tokony isy ny participation ny olona rehetrrehetra anatina fiarahamonina sy ny vahoaka tokony mena ny asa saza azy amarena ny asa de tokony asa famokarana tokony isy ny usine sy ny orinasa maro eraky ny faritra iasan'ny olona tokony anondrantsika tokony ampiana ny hitatsaha sy ny mpamokatra anatiny sy ny mpamboly vary de manondrantsika ohatra zany ny lavan'ila io tokony ampiana ny hitatsaha de tokony anao exportation tsika de atsara tatana angely gafireny ny volamena atao atsokosoko daholo ny safira ny renakebony tany zany hoe ny kolokolo zany de anisany tokony alana ary zay ady amy kolokolo zay de anisany valeur ray sotoavana ao anatina bonne gouvernance zay tsy misy eto Madagasikara reo zany de anisany tokony ho ataon'ny mpitondra zany reo zavatra zay voany tatanisako reo matoa zany mbola misy ny corruption na ny kolikoly de rasy tatana tsy misy ny bonne gouvernance matoa tsy misy ny mangarahara de tsy misy ny bonne gouvernance matoa misy ny fanliana olona amy resaka asa na sehatra politika na sosialy na toe-karena fa izy menakavy ihany no manao any resaka lavan'ilona ty ohatra sy ny volamena zay ataony a tsy isy bonne gouvernance mihitsy ary anatina sotoavana koa na aminatana bonne gouvernance sotoavana démocratique de tokony ajaina ny teny ny vitsanisa de tokony misy zay faiza mimeno zay fa tsy hoe maro anisa de anao zay tany kibonao izy na hoe zay no mitondra de tsy anona ny vahoaka sy ny mpitondra ao anatin'izay izay zany de tokony anana ny mpitondra ary zay famezana andraikitra ny olona sy ny mpiarabelona rehetra zay zany a dia anisany ny atao hoe manana mpitondra tsika mahay ary zay le hoe bonne gouvernance zay hoe fanjakana tsara tatana sy fitondrarana tsara tatana ny fiana zany raha tsy tompona andraikitra rehetra ny olona rehetra raha tsy omena andraikitra rehetra zany ny vahoaka rehetra fa raha mbola misy ny faniliana raha mbola misy ny fanavakavahana raha mbola misy ny kolikoly raha mbola tsy misy ny mangarahara raha mbola tsy misy ny fandraisana andraikitra dia tsy isy mihitsy mandrak'izay doriamena ny atao hoe bonne gouvernance eny ary isaorantsika ny député Totsoandry Mampandry vao vita ny alalany tiako Madagasikara nitondran'izay fanazavana izay lafin-javatra maro ny entana teto tao ny politika tao ny sosialy tao ny toe-karena dia anjarantsika no mandray azy ary teny farany ary ia ny teny farany dia mirary soa atsika vahoaka ao malagasy rehetrarehetra mirary soa atsika rehetra zany a ary mbola misy ny toyany a mbola avy eo monsieur Yata koa zay mpamakafaka enjana mpafaka politika enjana be sady bogosy a ho avy amitsika eto a ary dia mbola mirary soa ny filora valomanana sy ny solombamoaka namana anakevatra sy ny bourgeois politika rehetra sy ny faniry a sy ny tompona rehetra any Amorondava rehetra iny zany a amin'ny ezaka atao sy amin'ny fitsidiana zay atao any Amorondava ary mba ho tanteraka somatsara ny congrès zay atao zany ao anatin'izay koa dia engany mba ho ambin'Andriamanitra trantsika ary mirary soatsika rehetra na izy izy na iza na fotsy izy na mena na grenat na manga na mavo na orange na maintimainty dia vahoaka malagasy de tokony irahina ary ny tanjona dia ady amin'ny fanatrana
no tokony etivantsika zany ao anatin'izay misaotra tompoko lahy mankasitraka tompoko vavy iny ary zay ny fandraisana anjara ny député Totsoa Andriamampandry vao fohitany alalany ty atao amin'ny boriboritany fahenina isaorantsika be deaibe izy mitoy ihany ny fandarantsika miara-manonja eto amin'ny MPS radio Mada zany dia hiditra avetrany indray manimbo toerana député Totsoa ny namana ada izay mpitarika eo anivon'ny FLN moa zany araky ny efa fahalalantsika azy zomany andro manakambara tokoa izy nisan'izany ohatra ny hoe mba fahitany ny fitsidiana ataony président Marc Ravalomanana ny Morondava any eo ihany koa ny momba ny hoe resaka syndicaliste ty ahoana marina ny momba zany resaka syndicaliste zany ny fomba fiasan'ny CENI hitorany fanazavana daholo zay rehetrarehetra izay fanontaniana mipetraka miainga tamin'ny fanazavany député Totsoa teo hoe bonne gouvernance zao ny dikany sy ny sisa dia mipotra zany ny fanontaniana manao hoe tsara tatana ve Madagasikara amin'izao fotoana zao tsara tatana ve i Madagasikara amin'izao fotoana zao efa nazavaina tao hoe zao ny dikany bonne gouvernance zao ny dikany hoe fanjakana tsara tatana de hoy isika menakafo manao hoe tsara tatana ve i Madagasikara amin'izao fotoana izao ahoana ny fomba fitantanana ny Madagasikara indrindrandrindra eo amin'ny letraka toekarena amin'ny akapobeny valiny médiocre tena ratsy tatana ny firenena malagasy amin'izao fotoana zao tsy misy an'izany bonne gouvernance zany ankehitriny matoa zany tena varalila tanteraka ny fiainandra malagasy tena varalila ary de lasa miresaka an'izany daholo ny olona zay hoa ny anaty fahoriana tany amin'ny fiandrasapaty tany tsy maninona mihitsy amiteny an'izany hatrany amin'ny fiandrasapaty any amin'ny fahoriana sa mipetraka eo fa mandeha ny resaka fa tsy maintsy tonga any amin'ny resaka hoe fahasarotam-piainana sy ny hoe ratsy tatana le firenena tonga any fahoriana mibanjina fa tsy maintsy tonga any amin'ny resaka politika io resaka io tsy maintsy resaka tonga any amin'ny fiainam-pirenena io resaka io de ianao zany mieritrehitra hoe tena zany marina tena mafy mahazo an'ilay vahoaka iny moa zany tsejajeja tsy aritra fa efa eto ny namana iada mpitarika eo anivon'ny FLN-nao miarabanao namanata ya faly miarabanao rina de faly miaraban'ny mpiara-miasa rehetra amin'ny MBS ny radio Mada miarabany mpanaraka ny fandaharana rehetrarehetra de mbakombanana ny firaroitsoa rehetra efa nentinareo sy député Totsoa teo aloha iny ary eto zany namana iada hitondra fanazavana amina loha hevitra maromaro izy fa araky ny efa nambarateo namana faniry manaraka ny président Marc Ravalomanana ny faritry Morondava any ndraindray izy mitondra fanamariana hoe hiditra de raha vao tafiditra izy dia raisitsika avetrany zany mba pirindra tsara ny fandarana fa mandrapatonga zany efa eto ny namana iada tonga de resaka zay tsika ahona ny fahitanao aloha zany ny akon'ny fandehanan'ny président Marc Ravalomanana ny Morondava aloha atreto ny akon'ny fandehanan'ny Flora Ravalomanana ny Morondava raha jerentsika tsy zay ihany zany mijerevantsika azy fa ny akony diany rehetrarehetra zay nataony sy ny akony dian'ireo olona rehetrarehetra zay manao fampelezan-kevitra mahakasika ny fifidianana rehetrarehetra de zay no jerevantsika azy ka raha mijery manokana tsika ny dian'ny Ravalomanana Flora Ravalomanana de eo no ahitantsika fa misy ny vahoaka tena miaina amin'ny demokrasia ny vahoaka fa ny fanjakana no manakana ny fizoran'ny fiainan'ny vahoaka amin'ny demokrasia satria rahantsika mahita tsara reny fa tamin'ity rehetra nandanan'ny Flora Ravalomanana rehetrarehetra indrindra fa lay voatany amin'ny be manonga teo de hitantsika fa maro ireo olona manantona azy voalohany tsy nisy fampahafantarana mialoha tonga izy mandalo izy mety eny an-dalambe eny an-tsena fa efa miandro eo ary le olona tonga eo ary le olona manantona azy na de lazaina fa tsy azo atao ny mamory vahoaka tonga ho azy izy tsy mamory vahoaka fa ilay olona ny tonga faharoa tsy nisy hoe fanomanana hoe asay vofotonga eo ny olona atomy amin'ny 4x4 atomy amin'ny bus atomy amin'ny Mazda zaroty sorta tsy nisy an'izany fa de tonga fotsiny olona tsy misy mila zaraina tsy sorta zany tony hatramin'ny fomban'ny Andry Rajoelina io mihitsy moa zany ny tena tiako tenenina misy maromaro tsy fomba ny ana folo Andry Rajoelina ihany MMM ny any fa izay manko le teneniko anao hoe tena demokrasia mivantana n'le vahoaka satria ny Flora Ravalomanana tsy mandroaka
na olona iray raha tonga eo hoe ianao manao an'iny ty sorty iny fa asoro eo reny le misy mpiambina angeo misy atao tsy sécurité siny any avelao izy anatona avelao izy iaino alao riany lay zavatra teneniny ary lay olona manao an'lay ty sorta koa de tena hitanao tena demokraty hoe za ty manao an'ty akanjo tya fa iny filora valomanana eno azy ako ahoana ny zavatra ho teneniny sy ny anina rehetrarehetra eo zany ny tena ahitantsika azy hoe ny vahoaka de tena famoroso amin'ny atao hoe demokrasia mieno ary raha le tany be manoko azy de be debe le manao akanjo le fa rehefa antanina koa nefa le olona hoe sanao ve ny manao an'ty sorty manantony eo am'ireo vahoaka reo dadatsika rehetra ko ary milaza izy fa zay ane efa taona zay nitondrana tony ty sorty tony fa raha nanana ty sorty hafa zay efa nasorinay tony iny ary efa ao namana faniry raha zafy manatany dia ometsika ny faniry avy hatrany ary ny fitenenana efa mivantana ndao ary namana faniry avy any Morondava ndao ary eto anala ivandray no misy anay am'izao fotoana zao rena rabe mananjara idata moa sakaizany tatsa sakaizany piopy miona am'ireo mpivarotra eto amin'ny toerana ty betaka ny zava-misy taraina am'ireo mpivarotra sy tatsa am'izao fotoana izao ezaka tika satria ato anatin'ity mivantana ty eno ny fitarainana ny zava-misy zay misy toerana zay mahazo ireo tatsa zany satria dia misy ny fanin-kevitra maro samihafa eto amin'ity toerana ity satria maneho an'izay tena fifalia ny fitaraina ny zava-misy lalovan'izy ireo zao ny ponina ety amin'itony toerana tony satria mbola ao anatin'ilay lalam-pirenena fa 430 moa no misy anay am'izao fotoana izao ezaka ho isika zay resaka am'ireo afaka zay maneho hevitra amin'ny androany ity fa faly aloha tena faly ireo tatsa piopy mpivarotra eto anala iva eto miona amin'ny filomarika ravalomanana tena le fanjimpalemana zany le tsy fanjimpalemana bevitra be mihitsy am'izao fotoana izao ary hitaraina an'ireo vahoaka amin'ny filomarika ravalomanana maro be ny olona eto am'izao fotoana izao ary tiana manamarika fa raha ny lalam-pirenena aloha zany nandehananay mandrapatonga taty Morondava dia ny faharatsiana nanomboka teo Betafo mandrapatonga miandry vazo nakaty Morondava indray dia azo lazaina fa tsara indrindra eo Mahabo mandrapatonga Morondava satria tamin'ny andro ny dada Ravalomanana tamin'ny 7 no nanamboarana izany lalam-pirenena zany mirefy amin'ny 570 kilometa eo kanefa dia mbola manja mihitsy ary tsara dia tsara masy le lalana zay asa tanana zany fa ankoatran'ireo efa simba tsy misy fanamboarana moa zany mazava ho azy dia betsaka ireo zay azo lazaina zany fa mbola misongadina foana ary dia anisan'ny atserova ny vahoaka aty anatin'izany distrika Morondava zany ny filomarika ravalomanana izay asa no tanterahany izay miresaka an'izany isika satria mitady sikosika moa zany eny arabe mananjara ifaly izany zava-bita izany fa tena tsy adin'ny olona ary miantsony hoe tena nanankarena ny tatsa malagasy ary afa-po ny tatsa malagasy tamin'ny andron'ny filomarika ravalomanana fa miona amina olona anankiray zany mba hita anisan'ny zava-misy izy tamin'ny andro filora ravalomanana ary mahita ny filora ravalomanana eto am'izao fotoana izao mivatana amin'ny MBS tsika raha afaka mba maneho hevitra ianao am'izay hoe fahitana ny filomarika ravalomanana zay io aloha maromaro natay tamin'ny fipetraran'ny lehilahy io teto zay tena ny normal misy ny maro misy ndreo amin'ilay teto anan'izao zay anan'izao raha lasa fijalia misy ndro mahazo anay eto satria tsy matory an-tragno ndena ampela miaraka amin-jaza matory amonto agny amin'ny ananiko le zany mampalahirany anay ananiko raha vavy fa moikoly amin'ny toerany taloha dia manantena azy zay manahoana ny tsenan'omby am'izao tsenan'omby am'izao sy lahala kosan'omby tifaraha aloza omby am'izay tsy ampifolo le gnazy manambola sahira le mivily aza zao androany mivily androany dia alesin'olo zay zany mampalahirany io manahirany anay sahirany mihitsy zahay amin'ny ananiko zao tsy manandraha hatao le omby harenay tsy hita nefa zahay manambola
ombo viny tsy misy satria dalindaly olo mandaka dalo aty mandaka misy ny aty amin'ny tany mena be ty aty mana tena efa nisoratra anarana ve efa nisoratra anarany agny zay anatin'ny sofidy anatin'ny sofidy makasitraka nity ray aman-dreny tytsika zay naneo hevitra androany ampiainana ny vatana atsika ampian'ny radio MBS sy ny radio Mada ny vatana irana Madagasikara le radio azy zao tsy misy aminay etika satria fa tsy saka mpivilany radio fohalany atia eo an-tragno fa tsy saka velomy zao radio zao enany zao fa tsy saka mitsy mignamelo azy hoe velomy zao le radio fa mahitatsika tsy vaovao tsy maintsy mana radio aty vany zao laha tsy lagnady amorondava agny vavana hoe ino ny televizion regny eny voraigny afatra zay ndray aloha zany zavatra azo ampaina miainga amin'ny vatana avy aty Analaiva no nisy anay rina Rabe Mananjara ary nisy an'iny mpaneho-kevitra ny vatana nataon'iny ray aman-dreny taty miala eto amin'ity toerana ty ndray zany zay azo any Mahabo zay efa fandraisandreo vahoaka ny Tiliabo ny filoha Marc Ravalomanana fifaliana ho an'ny olona fifaliana satria miaoka tamin'ny ray aman-dreny Marc Ravalomanana zay ndray lorina fa de averiko any Anosipatrana anay ny fitenenana mampatsiahy any fa ny Gerina Randriamasinoro Cordo Jean-Claude Rogera Kotondrina député Rastany voavito amin'ny boribory tany faharoa député Rambosalama voavito amin'ny boribory tany fahaefatra député Fetra président groupe parlementaire tao amin'ny boribory tany fahadimy nolany député Mambra Bendrina député Nambodratsimo zay no miara-dalana amin'ny filoha Marc Ravalomanana sy ireo mpiara-miasany aty amin'ny district ny Morondava rehefa avy eo indray rina Rabe Mananjara enary isaorantsika ifanira zavy manantany mitondra an'izay tato-baovao any Morondava zay zava-dehibe ny alalantsika an'izany teo zany zao de hoe tany Analaiva ry zareo ary de mitaraina foana ny olona ze toerana andanana rehetra de tsy maintsy hahenona malagasy mpiray-tandrazana mitaraina maty zay tena tsy mety mihitsy ny fiainana tena aloha mihitsy dada miverina ka hidadany hoe tsy tafaverina eo raha tsy misoratra anarana ny amin'ny lisym-pifidianana ianao hoe tena marina zany andao hisoratra nareo ve efa nisoratra efa nisoratra zay tsy vitany hoe misoratra arao maso zay foana zany zao ny ataontsika hoe consigne dana misoratra anarana any amin'ny lisym-pifidianana tsisy mifandripahalemana betafo miandro vazo ny lalana efa manomboka simba Mahabo Morondava mba efa tsara zay 520 kilometatra nataon'ny président Marc Ravalomanana tamin'ny fotoan'androny namana ada réaction so avy aminao avy hatrany ary tsara ho fantatry ny mpiaino rehetra aloha fa ny dian'ny filoha Marc Ravalomanana mandeha an'io any tsy hoe resaka te iona amin'ny tim izy ny tim efa fantany fa ty azy zay indrindra raha ny tim manao an-tanany any de ohatry ny olona manjono anaty koveta ihany izy efa fantany tim fa ty azy fa lay vahoaka mihitsy lay vahoaka tsy mahalala lay vahoaka niarany tsindry azo lena lay vahoaka mijaly any amin'ny sisiny rehetrarehetra any zay no an-tanany any ary ny dia liany de hoe mafy no mahazo anareo arany mandehana misoratra anarana mba hahafahanareo mifidy mandray anjara feno amin'ny fifidianana reto aby ny tompotsy ho azonareo raha ohatra nareo mandeha mifidy ary afaka mametraka zay olona tianareo hitondra ny tany sy ny fanjakana izy tsy miteny mihitsy hoe zafodina ilay olona miteny hoe ho averina ianao dada ay raha tianareo zany andana misorata anarana mandraisa anjara amin'ny fifidianana izany toetra zany tokony ho ananan'ny mpitondra ankehitriny tokony ananan'ny mpanao politika rehetrarehetra zay mandeha mitety faritra ankehitriny de ny fampahafantarana ny olona rehetrarehetra ny tokony hirosony amin'ny fikarakarana ny fifidianana fandrosony amin'ny fisoratana anarana ny fanetanana ny olona isoratra anarana ny fampirindrana ny fanapinana ny fampirindrana ny fifidianana mba hahafahany manatotosa sy manatanteraka ary atonga ny etaetany ho tonga hitondra ny tany sy ny fanjakana zay ny diany eo fa ny olana makony de ny sasany rehefa mandeha de ampiakanjona akanjo zarazaraina akanjo le olona de rehefa avy eo ohatrany hoe raha tsy manao an'lay akanjo iny de tsy tafiditra eo am'lay sadaikatra zany le olona hoe te hiaino anao nefa ny tsy manana an'lay tisorta zay maro manana an'lay izy sy ny anina de lasa misy anafanavakavana ary reny
zany no mahatonga an'lay idian'ny flora valomanana io tsy misy resaka mihitsiny hoe couleur hoe tsy maintsy mangamanga tsy maintsy menamena tsy maintsy zao fa de tena hoe mandeha amin'ny fotsotra hoe mandeha tsika aloha zao ny asatsika zao hafa ny amin'ny andron'ny propagandy zao aloha de andehitsika ampafantatra ny olona fa zava-dehibe ny fandraisana anjarany ny ray amin'ny olom-pirenena amin'ny fifidianana misy riny mazava igny inary mitoy ihany ny fandarantsika ndetsika ivadika lafin-javatra hafa kely zay efa typo efa voalamina hoe ho resantsika atao anatin'ny miara-manonja resaka syndicaliste namana hiata matetika ny syndicaliste zany rehefa tsarainy ny olona avy aty ivelany de hoe reo le mpitrifatrifana reo le tsy manaiky lembenana reo le mitaky foana zao any anivon'ny orinasa sy ny rehetrarehetra any de rehefa tonga ny taom-pifidianana dia ohatra misy zavatra mifangaro ao raha ho anatiny misy migadra sinisisa ina ny azonao ambara momban'io tena zay mihitsy rina mampalahelo satria ny tena de niasa koa taloha nanao fananina ny asa mihitsy mba hafana zany ny teo amin'ny toerany hoe olona niasa nandritra ny fitotoana niasa manolona mihitsy nya nananako expérience ohatran'izao zany miasa zany de avy eo vao nanokatra orinasa ny verina nanokatra orinasa ho anandray efa nanana orinasa talohany nandanako ny asa fa no ny antony maro eo amin'ny expérience tsampy de nandeha niasa mihitsy ako teo amin'ny fahavalombe folo taonako za valambe folo taona latsaka de efa nitatana orinasa de hitatsika eny zany ary zay no itodiako amin'ny tenenako an'izany de miteny amin'ny syndicat hoe fantatro tsara zany ny toerana misy ny syndicaliste eny amin'ny orinasa reny ny zavatra tokony ho tsapatsika voalohany indrindra aloha nareo syndicat aloha voalohany indrindra fa za mpanao politika fa na izana zany hiezaka hanazava aminareo mihitsy ny tokony mipetraka le syndicat de hoe tokony apetraka ny syndicat mazava tsara amin'ny fanarahana amin'ny mpampiasa fa ny karama de tsy fampirarahana fa ny karama de vidy-katsembohana vidin'ny fahaizanao iny tokony misahalina amin'iny mifandanja amin'ny fahaizanao sy ny avizananao sy ny atsembohanao iny ny fahasairana rehetra mianjady aminao mandritra ny fanatatarahanao ny asa tokony mifandanja am'izay ny sarany na ny karamanao na ireo indemnité rehetrarehetra raisinao zay aloha voalohany indrindra ny faharoa mitovy ny syndicaliste sy ny mpanao politika amin'ny toerana ray ty faly fotsiny mahazo an'le hoe démocratie zao ny mpanao politika démocratie tsika fananany amin'ny syndicat ny ohatra zany nareo mahazo mijoro nareo syndicaliste ato ampiasana de faly mahazo miteny nareo mahazo manao ny hevitry nareo mahazo manao fitokonany nareo raha ohatra ka misy zavatra tsy mahafaly anareo de faly am'izay fotsiny faly tena votoantony lehibe tsy ao ane mahazo miteny ianao mahazo mitaraina ianao mahazo mitsangana ny syndicat fa voalohany indrindrany voaharo ve ianao la syndicat amin'ny asa syndikaly ataony voaharo ve izy tsia ny faharoa misy force exécutoire ve ilay fanapaha-kevitra na ilay vokatra ny tolona ataon'la syndicat tsia tsisy an'zany zany ny tokony edina nefany zany ny tokony ho apetraka hoe rehefa misy ezaka ataony ny syndicat de tokony isy force exécutoire afaka mampiatra izay fanapahana rehetrarehetra ao zay aloha voalohany faharoa ilay solotena n'lay syndicat na ilay syndicat ray manontolo na le syndicaliste misolotena n'lay syndicat de tokony ho voaharo amin'ny fiantriany ny asa rehetrarehetra amin'ny masyndicaliste azy io fataro tsara fa rehefa misy solotena ny syndicat miona amin'ny mpampiasa de tsy amin'ny asany zany no andehanany miona amin'ilay mpampiasa fa amin'ny masyndicat azy de zay zo syndicaly zay zo zay tokony isy zo voaharo zay hoe mandritra ny fifampiresahana rehetra kosa am'le patron ity solotena ny syndicat ty de tokony tsy hamatotra azy amin'ny asany ny fanapahana rehetrarehetra ao ary na inona adihevitra amseho azy de tsy tokony isy fiatraikany amin'ny asany izany ary fahatelo ny solotena ny syndicaliste rehefa mivory miaraka am'ireo patron reo tsy manao engagement hoe na fianianana hoe
izy de mihinina fa tsy amokany tsy ambaratelo ny fivorianao satria izy syndika de fantatry reo olona miara-mivory azy tsara mihitsy fa amin'ny mahasyndicaliste an'ity olo tya zay resaka rehetrarehetra atao iarahany eo de tsy maintsy ho tateriny any amin'ny syndika fantany zany ary eo ny amandriany ny patron azy zany am'le resaka eo zany na le conseil d'administration na inona meona miaraka amin'eo eo ny amandriany azy zany hoe misy resaka fanahinina atao mihitsy afahana mamatotra n'la syndicaliste rehefa aveo hoe ianao namoakany tsy ambaratelo ny fivorintsika nefany tsy tokony avoakanao zany satria ianao rery no vory tao kinona moa ny antony andanan'lay lehibe ny syndicanle solitenany syndicat ny vory tao raha ohatra tsy anao tatitra any amin'ny syndicat izy am'izay zavatra rehetra miseho zay zavatra zay de tokony ho fantatry ny syndicaliste tsara hoe misy an'zany fandripandrika ohatran'zany tokony edina aloha zany alohan'ny andefasana solitena ny syndicat ivory fa hifantatritsika tsara zao mananamana nareo zao am'gadra 12 volana antranomaisina ifeno de ireo zany izy zany tokony zany misy ezaka lehibe fa tsy faly fotsiny hoe condamné an zareo koa nge ny communauté international ny communauté international nange micondamné fotsiny de mijanony eo satria izy tsy afaka miditra am'le raha tokatranony malagasy fa manao fanamarinana fotsiny izy tsy mifanaraka kosa mifanarahany te tsy mifanaraka amin'ny fifanarahany RSA-pireneny te tsy mifanaraka amin'ny lalàna amin'ny feny syndicat zay fotsiny no afaka ataony raha légal zany fa raha mba manao izy hoe mba acte mba aradrariny any ambadika any zany de mety hoe manao pression kely izy fa mitandrina be izy am'zany fa ny syndicaliste mihitsy ny no tokony mitaky aloha zay aloha no tokony ho takina voalohany hoe tokony ho voaro ny syndicat ny syndicaliste amin'ny fanehoan-kevitra rehetra ataony amin'ny zay fifanarahana rehetrarehetra fampiresahana rehetra ataony am'le patron mandritra ny fotoana anaovany an'le tolona tokony tsisy ifetraika any amin'ny asany zany tsy tokony hoe raha mivory eo izy androany de afaka raha ivolana vitany ana de voaroka izy zany tokony iarovana reo syndicat tena ary zahako de miteny mihitsy io ny tena lesoka lehibe eo amin'ny syndicat fa azafaly fotsiny hoe mahazo miteny ianareo manana droit de grève ianareo afaka mifampiresaka amin'ny mpampiasa ianareo raha ohatra anina fa ilay fiarovana n'lay syndicat nandray andraikitra mihitsiny izay aloha ny député nge manana ny immunité ny hoe tsy azo samborona tsy azo atao inona amresaka rehetrarehetra zay fanatanterana rehetra na fotoana nisany ny asany tokony ohatrzay ko nge ny ataony takin'ny syndicat aloha nareo nge syndicat ny fitondrana misy ankehitriny tompo tsy de tsy tafapetraka tamin'ny toerana io tamin'ny 2009 raha tsy maro be reo mpiasa nanoana an'zany hetsika zany satria ny eritreritra fa hitondra vokatsoa lehibe raha ny fampanentanana natao taminy ny fanalana ny filoha ravalomanana tam'zany andro zany ary ny fametrahana ny filoha iandry rajoel ho eo amin'ny toerany filoha antetezamita ary de mbola nitoy hatramin'ny mafilofilofilo azo zao diso fanantenana le olona diso fanantenana izy nametraka izy fa diso fanantenana izy nampiasaina fotsiny ka ny hita ao anatin'le lalam-pandrenana maka fa rehefa vakitsika le lalam-pandrenana tsisy miaro an'lay syndicat nametraka azy teo amin'ny fitondrana mihitsy lay lalam-pandrenana toetra de zao ary ny rahantsika mahita zao lasa lay mpiasa ndray ny manana olana firy mivery asa maro any nivery asa tamin'ny 2009 ary mbola maro lavitra noho izany mivery asa tamin'ny 2019 2020 noho ny fanapaha-kevitra politika napetraky ny fitondrana betsaka ny orinasa tsy nisokatra tsony zany iny asany syndicat nareo olona namanareo lasa somerareo areny anjarany syndicat ny miado an'reo mba ho an'ny priorisation ny fahazahony asa sy ny fafahany miverina miasa fa ny olana ankehitriny de miasa azany hitanareo ny any nisy zone France reny tiany akatona de akatona ty sokafana de sokafany firifiry ny mpiasa eto tratran'zany akatony ny toeram-piasana androany raha fakapity sokafany ny piasa teo aloha tsisy raisiny piasa vaovao daholo ny raisiny anjarany syndicat zany na mpikambana anatin'ny syndicat le olona lay piasa na tsy mpikambanao ny syndicat natao iaro ny zony ny piasa rehetrarehetra foana satria ny mahazo ny piasa iray androany mety ahazo anao raha pitso de izany zany ny anahako ny tokony apetraky ny syndicat fa mampalahelo mijery an'ireo syndicaliste migadra ny eponja am'izao fotoana zao niaro
miso syndicat nefany a tena ohatrany mialatsiny a fa tena ohatrany miraviravin-tanantsika ty ivelany satria tsy afaka miaro azy tsy afaka manafaka azy eo anatin'ilay gadrany nefany a de tolona ny asa syndikaly no nataony za mitodika manokana amin'ny randrana syndikaly a ianao zokola fantatro tsara fa mba eritserety tsara zay zavatra hoe fa ny antony itenenako an'izany ankehitriny androany a de tena manohina mafy mihitsy ny mahazo an'ilay ranamana ray zay de tena hoe lazaina namoaka sekreany ihany ny gadrainy tany de hatram'izao ranga de mbola any de tena tsy hitako mihitsy nefa le hoe inona le tena etsika fa ohatra mionona fotsiny tsika hoe nanameloko any ihany nanameloko tsy zany aloaloha atao zy ezaka mihitsy ny voany any ampontsy ny olona ary to ny sady mahazo bajaja rangano mahazo akanjo avao avoaka le gadra anakiroa avoaka fotsiny tenenina micro ry de mivoaka fa andoa mba ataotsika za na mampiasa arany a fataro tsara fa tsy afaka tsy mandeha ny orinasako raha tsisy piasa de zay no mahatonga am'teny an'izany eny ary efa ao indray namana fanira zava-manantany sy ny tatitry ny zava-misy any amorondava any amin'ny fandehanany président Marc Ravalomanana sy ny délégation miaraka aminy namana fanira zava-manantany rehefa eo ianao ary a dia ampidirina avy hatrany tantara ao ary ny zava-misy
so dia misy mandeha-sainareo any ambadika any hoe mbola tsy voaka foana ny zato fifidianana araka ny lalam-panorenana dia tsy maintsy atao amin'ny taona ty ny fifidianana zay ny antony any an-tanana ianareo aty miomanina reo fa tsy maintsy atao amin'ny taona ty ny fifidianana ary ny fifidianana dia ahafahana mifidy ny firenena hitondra ny tany ty firenena 10 taona manaraka indray toy izany dia mila tofantsika dia zao amin'ny fisoratana anarana ao anatin'ny fifidianana satria rehefa teo anatin'ny fifidianana anao tsy afaka mifidy zay olona tianao hitondra ny firenena tsy afaka ihany koa ianao hotitiavanao anatin'ny bureau de vote ary tsy afaka anara-maso toy izany tsy maintsy mijery sika ny anaratsika ao anatin'ny fifidianana mba ahafahana safidy indray eo filoham-pirenena hitondra ny Madagasikara sy hitondra fampandrosoana amin'ny taona manaraka indray ity taona ty dia tao fifidianana tsy maintsy miomantsika n'ity taona ty. Anya misy olona veto toerana ihany koa zany hiteny ve sa hitatsika dia mihaino eto analan'io fa misy anao atsika mihaino ny MBS sy am'izao fotoana izao zany izay vahoaka marobe no mihaino ny fanetarana ny fisoratana anarina ao anatin'ny fifidianana tsara ny manamaka zany fa ho avy any amin'ny sy ny lisy fifidianana iny dia mila manara-maso izany isika rehetrarehetra satria etsika siady ao anatin'izay fifidianana fanavoatam-pirenena izay ny fisian'ny anarantsika ao anatin'izay lisy fifidianana izay ka toromarika zany ho antsika mihaino ny miara-manonjy MBS radio Mada manerina Madagasikara ny azakazahana ny fokotany ny fisidery ny anarantsika ao anatin'ny lisy fifidianana fa anisan'ny fiasasa lehibe zany ny fafana ny fidy amin'ny taona ity ny zava-misy aloha eto Analahila tena vahoaka tsy vahoaka amin'izao fotoana izao ary tena mihaino ny filomarika Ravalomanana ny tsika teo ny kabary maro izay anisan'ny distim na pasian'ny tim distrika aty Morondava ao anatin'ny faritsy Menabe teo akeo filomarika Ravalomanana ny SR na Randriamasinoro izay ny tim ny zava-misy ireo toromarika tsara ho fantatra ny Cordo Jean-Claude Rakotinirina Rosé tena miasa mihitsy atsika ty dia mizara n'ilay prospectus fanazavana toromarika ny amin'izay fisoratana anarina anatin'ny fifidianana dia tena manao hoe fizarana isan'isany mihitsy ny avoaka ary ny resaka mivoaka mihitsy manazava n'izay andraikitra zay zava-dehibe ny dinany oatra satria dia misy tsy malala n'le mbola toromarika ara-fifidianana zay ka rehefa midina ifotony tahaka izao rina dia misy fivana lehibe mihitsy satria marobe ireo fahafantarana sy olaka avao izay tsy tonga ty ambanivohitra atsika nefa rehefa miresaka moa zany dia tonga avy hatrany izay fahafantarana izay amin'ny ankapobeny aloha zany ny zava-misy fa dia fifaliana ho isika ny fifanontsonana fifankahitsana eto amin'izao toerana izao amin'ny fiainana ty mbola mizotra moramora makany mahabo izay io mbola sy tonga ny mahabo io fa mbola entana lahiny fa dia tena mampiseho an'izay fifalian'izay mihitsy satria mangataka ny filomarika Ravalomanana mihitsy hitako sy resaka amin'izy eo dia midina ny filomarika Ravalomanana aizy dady io dadanay lio mpamozy zany resaka mandeha ty zay miporiana ianao dada miporiana ianao dada tsisy hevitra sasy raha tsy miverina ny président Marc Ravalomanana zany avokoa no resaka izay eny ambavan'ireo tantsaha amin'izao fotoana izao fa dia mahafinaritra ny fizarana ny vaovao samihafa fa averiko indray aloha zany Rina Rabe Mananjara ny fitenenana fa raha ohatra mbola tratra rehefa tonga ny mabo zay dia hiditra ihany raha mbola tratra hoe fa miankina ny zava-misy ihany Rina dia averina indray any nosipatrana indray zany ny fitenenana ho antsika mpanaraka ny MBS radio Mada anaty fandanina miara-manonjy fa ny Razafy Manatany menga vatana sy Analaiva dia sika ny Morondava no misy anay amin'izao fotoana izao. Soratsika hatrany ny namana fanira Razafy Manatany nitondran'izany tatim-baovao izany any Analaiva any zany zareo dia iazo ny mahabo dia raha tsika miandalana ihany ny toyany eny ary mitoy ihany ny resaka amin'ny Nandriamato Iada feo amin'ny FLN izany nisy resaka sambava natao ny député Totso Andriamampandry tamin'ny fiandohany ny fandarana hoe resaka vanila dia tonga ny Rajoelina dia zao dia hoe atao
alibereny io alalany io sinsiasinsisa de hoy ny olona hoe fa naninny zay labe zay ny tsy natao zany efa mitapatapa ny mpisehatra ny vanila zay vao miteny an'zany sa hoe efa kaiky ny fifidianana de ohatrany lasa anjely daholo ty izy rehetra miteny ty namana ianta ny tena marina rena de zao ny filoha ankehitriny ny zavatra ainy de zareo zany satria izy ny mpitondra de ny micréer problème zay zany ny tena atao satria nahoana fahitana micréer problème izy satria problème napetraky ny fitondrana ankehitriny no mahatonga ny fikortana ny vanilla io ny vanilla io nge 1 million d'ariary ny kilo tamin'izy hiditra teo zay ny teneniny fa hoaka ny telo averiny ny vidiny zany hoe izy nidina tany io zany de tokony miteny izy hoe manomboka androany 15 000 ariary ny vidin'ny vanilla araka ny fampanantanana nataoko tanareo tamin'ny propagande zay fotsiny tokony tenitenenina de milamima ny ihany na rehefa tsy mahavita miteny an'izay tsony izy de tokony hoe aleo averina ohatrany tamin'ny système ny fitondrany flora valomanana aloha zay naongatsika ny fomitatanana ny vanilla satria izany nampandroso ny vanilla tamin'izany andro zany fa tsy nampiembotra be azy ohatrany ty ataotsika ty fa aloha averina am'izay aloha mba hahafahanareo vahoaka miaina amy fahalalahana zany fa manina rangaty mamboly alcover ny tsisy an'zany ny alcover sy ny vanilla nge tsy de mifanalavitra ampoziny fa rehefa mamboly alcover anao tsisy fanotofa mifanjakana ohatrany hoe zao fa ity mako le vanilla vola be ary vola be aondrana makany ivelany misy afaka aondrana makany aposy zay le fandehanan'le fitondrana tsara tatana ny fitondrana misy eto tsy tsara tatana fa tsara tataka lasa fitondrana tsara tataka misy eto amitsika tsara inona tsara tataka zany manjariana de mahasamy mandrovotra zay azo rovitiny daoly ny tsy mandrovotra any amy volamena mandrovotra any amy vatso ny tsy mandrovotra any amy vatso zao ndray misy mandrovotra any amy vanilla ny fitantanana amy vanilla io tsotra mahatony olona afaka nyvarotra amy vanilla 1 million d'ariary ny kilo avelo izy hitondra teny eo ny anjaran'ny fanjakana ngetsy zany tsy baranany ny anjaran'ny fanjakana de ny mametraka ny fipetra rehetra am'izay fomba ahafahany fanjakana misitona ny etra tokony aloha amy fanjakana ary ny fametrahana an'zany de tsy tokony ho vato misakana ho an'lay mpamboly sy mpanondrana zay fotsiny ihany zay no atao hoe bon gouvernance fahaizanao mitatana ainao mame olona malalaka satria anatin'ny demokrasia tsika anatin'ny libéralisation tsika ainao no mamelany olona malalaka anao ny asa fivelomany rehetrarehetra fa ainao koa ny maka ny anjaran'ny fanjakana amy politika apetraka ao ka ny politika apetraka ao no tsy mety matoa tsy azon'ny fanjakana ny anjarany de le politika zany no tokony hovainao fa tsy ny olona miporetinao amin'ny asa fanaony ity fitondranyity rena de mipotra zao ny RD hatram'izay fa tena efa ela ny kotrika fampisaraham-bazana ny firenena ary anisan'ny fampisaraham-bazana ny firenena io fahasombany lalana io simba tanteraka ny lalana tsy nyrarahina ay le izy misy tetika ao de ny tsy afahany rehetrarehetra mifandray vakivava ankehitriny ny député RD ary ny laza pebe maso mihitsy ny anisany zany programma izany de hoe aleo tsy ny avany atsimo ny anadalatsika vatyvara aza manao an'izany ianao fa solombavambaoka ny Madagasikara marina fa mety io zay ny baikipitoloman'ny RD zay ny politika apetraka reo fa azadiny fa itsika efa ao anatiny hoe malagasy ray ihany ny vaoaka malagasy ary ianao raha tsy napetraka hoe solombavambaoaka vao fititatsanana fa solombavany Madagasikara ny endrika fanavakavahana toko tahaka ireny zany dia tena ataoko hoe tratram-bodiomby ianao nanao an'ireny fanavakavahany reny tsy mitombona ny immunité parlementaire am'ireny fa azo samborona avy hatrany azo fonjaina avy hatrany am'ilay fanehoan-kevitra satria ampabe maso le izy ary io ampanaovana azy mihitsy no hitany rehetrarehetra ilay fampedina olole fanavahana olole malagasy mitovy aminao saina fanahy fo vatana malagasy mitovy aminao mitondra ny fampantrona nyty firenena ty jerefo tsara ny de ny filora valomanana mitondra député ane izy député avy amin'ny lafy valonosy ane ny miaraka aminy fa tsy misy fitenenana anjanona kely ary tsy miteniteny foana ohatran'izany lay député miaraka aminy ary na ny vahoaka miona aminy koa tsy miteniteny foana ohatr' zany
ny vahoaka tonga tsy mahita vahoaka mihitsy ianao miteny ianao depute avany ananina fa tsy ilaina aty tsisy an'zany miray fo miray saina ny olo mafy zao fiainan'zao fa de zao ny ainanainy ny fiainana tamin'ny fitondrana ny filoha marikaravalmanana aleonay miverina am'zany zay fotsiny ihany ny olona fa ny olona tsy manavakafaka tsy misy fanavakavahana tokony iseho eto amin'ny tany sy ny fanjakana ary alaviro ny herde mihitsy ny tokony anao fonina fa tsy lay depute amin'io resaka fanavakavahana io mazava zay amaraparanantsika ara ny fandraisan'ny adany anjara eto amin'ny miaramonjy bes radio mada satria mbola misy namana anankiray avy any faratsio raha justin iteny eo tsy manaiky mihitsy izy avany alavitra any izy ny tonga ty de oraitsika afaka minitra vitsy fa maranantsika azy namana iada resaka fomba fiasan'ny seni verina ndraytsika am'le fifidianana fomba fiasan'ny seni satria resa-pifidianana fikarakarana de manontany olona io fifidianana président république io zao ny resahana io ny mafana io ny tena malaza ary ny resaka fifidianana be ny tanàna ahoana satria raha mijery lampandrena an'zay raha mijery ny kipitsipitsy isan-karazana zay de ohatrany tokony eo ihany keo eo sa misy eritreritra indray ny ambadika atra hoe any ambadika any hoe ametraka PDS etsero amitsika am'teny zao namana ihany da mbola misy commune tsy manana be ny tanàna asa moa zao zay any fa morindava anisan'zany ndahoary ny seni oa resahana foana ary nareo seni aza mieritreritra mihitsy hoe nareo le olona le resahako eto fa le rafitra seni mihitsiny ilay structure seni mihitsiny ny seni miasa foana hatramin'ny fotoana nametrahana azy ka hatramin'ny androany miasa izy tena miasa izy fa tsy mahavita ny asany zay ny zavatra resahana am'le seni zay maninona ny tena resahana foana izy zao satria misy an'ity fifidianana filoham-pirenena ty izy anisany maharary ny vahoaka maharary ny vahoaka ny fitondrana ankehitriny tsy ny rehetrarehetra nefa mitaraina sy mikaikaina noho izany le tena fiverenana am'ilay fikorotanana sy le tsy fanjariana ny tena resahana an'le izy hoe aloha resahana foana le senia mba hitsy zany satria ilay resaka concertation nationale aloha iny aloha efa hitako efa tena ohatra nefa tsy tafavoaka tsony nefa rany satria na de le hoe fanadiovana ny tokotany fanadiovana nlay lalam-pifidianana sy ny karazany efa tena tsy hitako angady lavalela be manko le seni raha ny fijery azy lavalela be tsy hoe angady mondry tsy matapakahatra fa tena angady lavalela be tena raha mijery anao manjelanjelatra mangirana tsara sy ny karazany fa rehefa jerena le izy tena ay izy ty tena angady tamy manga vita tamy manga angadany mahaka tsy hita zay anaovana azy satria maninona zany teneniny zany rina nisy ireo fifidianana an'ireo famerenana fifidianana an'ireo be ny tanàna hatram'izao mbola tsisy resaka mihitsy nefa reny tokony averina tokony azakazahana mafy ahafahany le be ny tanàna mipetraka na de voatapitra ary le manda ary ny manda ny be ny tanàna koa de voatapitra tsy hita mihitsy tsy hita soritra mihitsy ny asan'ny seni ny asan'ny seni oa tsy fifidianana ray zany fa ny fifidianana rehetrarehetra ny tokony karakarainareo ary ny firindra ny fifidianana satria ny fifidianana processus mbola averina foana zany fa tsy événement ponctuel noho izany mila vonina foana ny seni amina fifidianana rehetrarehetra io le fanolonany PDS ny be ny tanàna io ane rina tsy mety olom-bo fidy ane ny be ny tanàna de ahoana ny manjaro soloana olom-bo tendry zany ny tsy mampandeha ny firenena fa eo manko nylay hametrahana n'lay famporisihana n'olona angala-bato ataovy zay alany atsika fa de anao ny PDS eo rehefa avy eo mbola eo ihany izany le izy ka nytenena amy seni ary le fomba fiasanareo mampatahotra be mahitsiny satria tsy vitanareo araka ny tokony ho izy le asa ka ahoana ny fomba omeo sinina kely fotsiny zay hoe tena azo atokisanareo fa mandroso amin'ny asa de azo atokisanareo am'ty fifidianana filoham-pirenena ty fa mandroso ny asa fa aza mitanisa fotsiny hoe zao ny doublan zao ny any afaka teneniko ny teneninao nge raha pitso ndray hoe 1 million de doublan voafafa atao am'le liste atao de raha afaka pitso afaka hovainao 1 million 200 ndray de hoe tetena ny asa ianao fa de mahita mihitsy zany le logiciel mahita le doublan zany karazany zany fomba firesaka politika fotsiny zany filazana hoe zao ny doublan tao zao ny disonarana tao zao ny isany anina tao tena fanehoan-kevitra politika maika fotsiny zany entina ilazana fa miasa nareo de mandeha le logiciel fa adisy be tsy zany ny ilaina am'le izy de démonstration
eo zay de eo nareo de hoe ale ampidiritsika eo ny anarana mitovy ampidiritsika eo zao de alefatsika eo le logiciel nareo raha mahafafa mety hafafa doublon ny logiciel nareo fa tsy mahafafa olona tsy miexiste amy soratra anarana ao anatin'ny logiciel tsy mahavita zany ika le logiciel misy olona manana karapanondro anakiroa olona ray samy hafa anarana samy hafa numéro samy hafa rehetrarehetra tsy voafafa ny logiciel anao zany satria maninona tsisy donné iangana io logiciel ampiasainareo io tsisy donné iangana io ka noho izany miverina am'seny foana tokony isy fiaraha-miasa akaiky amin'ny antoko politika rehetrarehetra nareo am'izao na de tsy asany antoko politika ary ny fiaraha-miasa aminareo satria le traikefa mihitsy aneny tsy anananareo raha mitady olona manana traikefa 12 taona zany nareo kininjako ze olona nakanongampanjakana tamy 2009 nakatinga zany 12 taona traikefa zany vady talohan'zany misy manana traikefa be deaibe be deaibe mahitsiny ny olona efa nitatana fifidianana talohan'zany manana traikefa afaka mifampiresaka aminareo tsara ka le izy aloha le fifidianana mba tena atao anina satria 2 minitra fotsiny no mba hanehoany lay vahoaka malagasy ny zony amin'ny androm-pifidianana io 2 minitra raha soraha velanareo ifidy izy miteny an'seny mihitsy hoe raha velanareo ifidy izy satria zoanareo feno no manoratra azy ao anatin'ny listy tsy mpifidy fa azonareo tsy soratana ao anatin'ny listy mpifidianana koa izy de tsy mifidy de raha velanareo mifidy izy 2 minitra mba hanehoany zony zay tena mezaka mafy fa maro ny tokony apetraka eny fa na de ny zo tokony ananany ireo ataotsika eo observateur zay hoaiketsika anara-mason'ny fifidianana ihany ary de misaotra tompoko lahy misaotra tompoko vavy mametraka ny mandram-peona de soavadinareo any morondava any soavady tsara mandroso efa me tsara ny fandrosoana ho tsara miverina koa isaotratsika namana iada pitarika eo anivon'ny efelenao mitondra zay fandraisana anjara sy fanazavana izay maraparana ny fandarantsika andray ny namana Justin zay tena mazoto be mihitsy tonga aty amin'ny miara-monja MBS Radio Mada mitondra ny vaovao mitondra famakafakana mitondra ny feoan'ny any ambanivohitra mitondra ny feoan'ny tantsaha rehetrarehetra any dia hoentiny aty ary tsy hoe ny ao faratsio ihany fa sationa ny ao faratsio sy finanonony moa izy teo ny any finanony dia tena zava-dehibe zany miarabanao namana Justin tonga eto indray amin'ny miara-monja MBS Radio Mada tonga de omenanao avy hatrany ny sehatra mitondra fanazavana any amorondava ny président Marc Ravaly manana misy ny kilaingalainga voaka avy any rehetrarehetra any hoe mitombony niarikarena sy ny sisa matsapan'izany 5,7% zany ve ny tatsaha any faratsio any sy sisa miarabanao aloha voalohany indrindra dia miarabanao misy rina ary miaraban'ny teknisiana ary miaraban'ny vahoaka malagasy any koa itsika ary mbola mirary fiononana feno ho any zay rehetra nandao sy ny fahafatesana ny fianakaviana ary indrindraindrindra ihany koa zay eo anivony tsy fahasalamana ihany koa de mirary mba ho salama soamatsara reny satria zay moa le fiainany eto amin'ity tany ty raha misy olona enina na dimy ao anatin'ny tokantrano dia misy fahatenina ihany koa no mialo ary ny fiainana dia tantely amam-baoana misy ny fahoriana tahaka zany de misy ihany koa ny fifaliana ary miaraba ny vahoaka malagasy tsy vaky vola ihany koa na ny eto toerana ny any ivelany ihany hoy ny fanotaninao teo tonga de ho valiako avy hatrany matsapa ve anareo vahoakana amin'ny vinanony iny tatsaha mpamokatra mpamboly mamelona ny ankona ny tsirairay avy valiny de atsotra ny olona any amin'ny ambanivohatra tsirairay avy ihany na indrindraindrindra na misy ana ihany dia tsy mahatsapa an'izany satria ny antony tsy tonga anatin'ny aty vilanin'ny olona n'izay zavatra nampanantenainy mpitondra atsika amin'izao fotoan'izao saingy mampanahelo anefa de mandeha foana le fampanantenana na efa ho tapitra raha le fotoana de mandeha foana le fampanantenana nefa le olona tsy mahatsapa an'izany fa mihainona ihany ny olona mihainona ihany ary mihena ihany ny arotsaky ny olona mihena ihany ny arotsaky ny olona raha nandrotsaka eny telo isan'andro isan'andro izy zao taloha de zao izy zao lasa manjary eny ray mandeha hoy le telo le raha matoa anankiray zay hoe tena mihinana tapatsinay tsika de ozokosa hoe any amin'iny vahoaka misy any amin'iny district faratsio commune vinanony iny hoe raha tapatsinay zany mbola azo efisana zany fa efa tena tsy azo efisana intsony satria na le fahariboditsiny ary efa tsisy intsony satria ny olona efa zara raha mahita vary am'izao fotoan'izao hoanina amin'ny riva fotsiny
fa ny atoandro efa zara raha mihinana maraina moa de efa mivoaka maraina ny olona de lasa mandeha ny olona tsy mahita an'izany intsony ny olona am'izao fotoana zay ka disy leo mihinana tapatsinay raha tapatsinay zany mbola azo eritreretina ihany zany zay le fiainan'ny olona amin'ny tatsahana amin'ny fanny ambanivohatra rehetra iny zany am'izao fotoana zao raha ohatra hoe mijery vaovao isan-karazany tsika na amin'ny Facebook na amin'ny antso telefôna nataon'ny olona na manerana Madagasikara ty aminay aty de tena fa noana mihitsy tsy misy hohanina ny olona tsy misy andrahoana intsony tsy misy azo antenaina ntsony amin'ity firenena ty tsy hain'ny mpitondra ntsony ny zavatra rehetrarehetra zay tena mampangetaeta le vahoaka ty ny tena lara-pahamehana tena navotana an'ity gasy ty satria le olona tena efa okatoko le tena hoe nona le vahoaka malagasy ka noho izay zavatra rehetra zay hoe disoko le hoe mihinana tapatsinay ohatran'izao hoe sisy miakatra 5,7% ny aritrarena malagasy any mandangandainga izy ana firenena any izy mandanga fa ny olona eto tsy mahatsapan'izany fa hoe midina ny tokony ho tenenina fa miakatra tokony tsy ho tenenina fa lasa mandainga ianao de mieritreritra le olona hoe tena hobady zany le olona zany de tsy afantatra an'izany hoe takaninina ary zany fiakaran'le aritrareny zany fa ny zavatra fantatry ny olona de hoe tonga anatin'ny aty vilanin'ny olona zay ny zavatra tena fantatry ny olona zany hoe tena nontsika tsy mihinana ihany telo voko tsara isan'andro intsony de manjary lasa tena mampanatena pokaty fotsiny ozy izy le fomba fitentsika mahazatra raha fanontaniana napetrako teo ianao hoe teto faritra ny président Marc Ravalomanana am'izao de raha hitantsika amin'ny sary sy mandeha amin'ny Facebook moa am'izao fotoana zao amin'ny ora itenenantsika zao de maro le olona tena maro le olona am'izao fotoana zao tena manaraka ny fitondrana am'izao fotoana zao raha andeha amin'ny tany anankiray de arreteny ny mpianatra tsy hianatra amin'ny mpianatra ny mpiasa rehetrarehetra zay manodidina ny faritra rehetrarehetra ray manontolo zay andehanany de ajanona avokoa fa hoentiny le olona forceny mihitsy le olona hoentina mandeha makana le toerana hoe ary am'ry toerandry alalantsika ary am'ry toerandry andehanantsika fa andeha rekatra ohatran'izao fa mandalo any de ajanona mpiasata mpianatra tsy azo ampianarina aloha androany fa andeha anohana nyity président tsy fa ny président Marc Ravalomanana am'izao fotoana zao raha mahita le sary teo tsara tsika vao mahelo le olona hoe atsamahabo président Marc Ravalomanana zao miteny zao fa tonga le olona de mirihoatra daholo mandeha makany nioninona nefa analaiva zao le teo analaiva izy am'izao fotoana zao de noho ny fainony olona zay de tonga le olona de midina any satria mbola mahatsiaro le fitondrany président Marc Ravalomanana teo aloha le olona de mbola malahelo le olona de vao mahay mifeo fotsiny le olona tonga fotsofony tonga de miazakazaka be le olona mandeha an'le toerana zany hoe atsy izy tonga de nay jery misy ntonle ramatote moa zany de tena ntomany mihitsy zay tena malahelo anao dada satria zay mpamboly atykatra tena piopo zay hatramin'ny alanao teo de tena tsisy nijery zay hatram'izao zisika hatram'izao efa hoantitra ihany aty ozy izy tsy nisy nijery fa zay de nenkiroso-fahana ihany fa tamin'ny anao teo tena niakatra ny tena firikarenanay ny tokantranonay ozy izy tena lasa ny tsara zay lasa afaka mikarakara ny tokantranonay tsara satria nahavokatra be zay nanohana be anay tatsay ianao sy ny mpianatra tsy nataonao ambanjavatra ny fahasalamanay indrindra ozy izy tena tsy nataonao ambanjavatra de tena mbola mangataka zay dada ny iverenanao ndray amin'ny fotoana mahamety anazy ohatran'izay zany ny zavatra hitantsika teo zany misy arena raha jerevantsika amin'ny akapobeany satria mbola mitety an'io faritra io izy moa am'izao fotoana zao de ho hitantsika ihany moa zany nytoy amin'ny vaovao fa miara mihaino eo ihany tsika de miandry ihany moa tsika am'izao fotoana zao ohatran'izay zany no mikiasika an'iny raha ohatra ny any amin'iny faritra misy anay iny sy ny faritra rehetra moa zany satria efa mandeha daholo moa zany le hoe Facebook de efa hita daholo le vaovao ny vaovao nefa hitantsika hoe tombona tsara ny vaovao alefa ny olona sy ny rehetrarehetra ray manontolo tsy milaza lainga le olona fa tena le zavatra misy any am'le toerana mihitsy lazain'ny olona hoe zay aty efa tsy misakafo ihany telo tsony zay aty ny tambarinay de tondrako ny rano tsy namokatra vary intsony fa lasa tena mijaly izay aty am'izao fotoana zao ka noho izany mbola mangataka ny fiverenany Andriamatoa président Marc Ravalomanana zay satria ny antony kanalina ty aminay tsisy mijery intsony tsisy mpanokatra intsony fa de lasa nionjonjonay samy rery sisa miasa tanana ave moa avita kanalina amina kilometra na avita ny tena atao hoe barazy sy sisasisa ametraka ny tena hoe ame masom-boly tsara satria masom-boly moa raha fiten'ny teknisiana de masom-boly ambilen'ny olona ny tatsah de mila voivaina isaky ny rotaona farafatarany le zany rehetrarehetra zany tsisy mpijery intsony rehefa tsy teo ntsony président Marc Ravalomanana fa de niasa irery ny tatsah de lanjary lasa nampanahelo izy raha ohatra mifaritra misy anay amin'iny avinano faratsio izy zao de le tatsah isa tokantrano indray no
no manentana ny sasany manao hoe ty no mety am'ry tanyry de ty no mety am'ry tany roa de ty no ry mety anrikatra fa de tsisy tsony zany le tatsaha mba manentana anazy an'olo an'reny mahasombolo tsirairay avy reny de manjary tsy mamokatra araka ny tokony ho izy tsony ny tatsaha zany no mikasika natao hoe famokarana satria tsy mba misy teknisiany izy nanatsotsika hoe ingénieur mba manora an'reny tatsaha reny satria ny 20 isanjato ny vahoaka malagasy zay ao anatin'le 7 tapitrisa dia vahoaka tatsaha avokoa eny fa na de atao hoe reny mpiasa mpanjakana sy ny mpiasam-bahoaka rehetrarehetra eny ara de mamboly ihany koa izy entiny anapinany ny atao hoe karamany sy ny anapinany fivelomany isan'andro zany de mamboly ihany koa reny mpiasa mpanjakany reny zany de atao hoe fa mihoatra ny 20 isanjato ny vahoaka malagasy zany ny olona eto Madagasikara ny olona ao anatin'le 7 tapitrisa dia mivelona ao anatin'ny fambolena indrindraindrindra natao hoe vary ohatran'izay zany no fahitantsika azy amin'ny akapobeany reo tatsaha 20 isanjato reo lazaintsika adradradrayntsika isan'andro indrindraindrindra ty mpitondra fanjakany ty anefany de nanjary ny miel lamosina de nanjary tsy nisy mpijery intsondro zareo de lasa niononona samyrery tamin'ny andron'ny président Marc Ravalomanana nefa tamin'ny andro taloha raha vao misy hoe kanal na reny rano tokony apiditra rano amokarany reny olony reny reny vary reny sy amokarana ny famokarana rehetra fa tsy voatery moa zany hoe vary ihany fa hoe ny vary zany nataontsika hoe mampalaza antsika am'le hoe ino ny tena foto-tsakafontsika gasy de ny vary no atao ambety tentsika nefa betsaka ny sakafo akoatran'izany azontsika hoanina ao ny mangahazo de ao ny katsaka de ao ny vanjobory ao ny vanjolavo ao ny mangahazo ao ny anana legume isan-karazany indrindraindrindra hoe ny ovy ny voankazo moa de efa tsy ahitasaina tsony fa de efa maro zany efa tena maro ary ny poma sy ny paiso indrindraindrindra zany any aminay any de tena rehefa tonga fahatongavany zany de jerena fotsiny ohatran'izany moa zany le zavatra misy erino de mijery tsika amin'ny akapobeny hoe tena nomely le fanjakana lamosina daholo zany rehetrarehetra voalazako zany fa alohan'ny zalama mameno ny posiny sy manodikodi-mbola mpanjakana sy ny sisa zay tsy voatanisy eto ny renakibony tany moa zany de efa tsy ilazaintsika etsony zany misy erina fa de efa misy an'izany hoe volamena ary anatin'ny ministera fitehirizana volamena any arem-pirenenareo solonjala fonjamby zavatra tena enjany zany hoe sakafonjanaka ao an-tranonao de lasa solonjala tena vato be na solonjala tena bolongam-bato arikatra de tena zavatra tena tsisy zany hoe ahoana ary ty fitondram-panjakany ty ve mahay alizy ve sa tsy mahay alizy no atao an'izany le firenena de manjary le vahoaka malagasy lasa mizaka ny tseranena ozy le fomba fitentsika mahazatra de manjary lasa mampanaelo tsika le vahoaka zany lasa mampanaelo hoe misy mpitondra ve tsika eto Madagasikara sa tsisy mpitondra to zay mitondra eo lasa tena mameno ny posiny fotsiny zala fa tsy mijery an'le vahoaka malagasy de zay ny antserovany olona amin'ny Andriamatoa Marc Ravalomanana hoe tena niazy ny tatsahany tena vonjeny satria angetsika raha ohatra hoe jerevana am'izany tena hoe 20 isanjato zany ny vahoaka malagasy tatsaha daholy tsika ne misy erina eritreretan'izany tsika ne malalaka be ny tany eto Madagasikara tena malalaka ny tany eto raha vao miandeha fotsiny ianao hoe 10 kilometra miala eto am'ty Antananarivo ty tsika fa tena efa babangona be tena babangona fa raha reny tany reny zany nandefasana teknisianina na ataontsika hoe ingénieur zany mampianatra le olona amboly fa tonga de tsisy olona mipetraka tsony eto am'ty faritra Antananarivo ty fa lasa daholo ny olona mamboly zao tsika mbola tratran'le hoe tsy fahampitsakafo tratran'ny kere tratran'ny aonanana zaza tsy misakafo sisa de miala amin'ny tanàna misy any any faritra tsy misy an'izany nefa tsy tokony ho zay tokony tsy ho zay mihitsy le zavatra misy raha tokony tsy ho zay mihitsy tokony tsy hisy mihitsy zany raha ijerevana ty Madagasikara nosy kely ty nge zavatra tokony tsy tenenina mihitsy zany tokony fady ara no miteny an'izany fa tokony hoe tena hovoko be le olona eto Madagasikara raha tena tokony manana ambobava be de lasa mitsopiny enana le olona lasa mamonjy an'le tanàn-dehibe indrindrindrindra moa fa le fandriam-pahalema manara moa zany de fa tsy mandeha am'zay loniny tsony teo zao vao misy vaovao zao tamin'ny Fakomaly avana Tamatavy any hoe miaramila mihitsy manday manafika le olona andehaka le vola le mpandrara zany raha vaovao retsika de fa zavatra efa tsy haitenenina tsony zany le zavatra misy hoe ahoana ny mahatonga an'izany zany hoe dikan'izany le mpitatana zany tsy mahay satria ny olona tokony hiary ny vahoaka sy ny fananany ary mpitandra filaminana hiary ny vahoaka sy ny fananany ary lasa izy indray ara no mitsangana mandeha mandroba le olona
zany hoe izy indray lasa mandeha mandroba le olona nga tsy afaka manao ahoana am'zany satria ny olona ny tanapoly fa miaramila hoe miaramila mantsy le zalahy iny mantsy de izy indray lasa mandeha mitondra basy andeha hanafika le tanànan'olona de ahoana moa zany ny azahoana antoka an'ity tena fitondram-panjakana ty tena hitondra tena filaminana sy tena hoe zavatra tsara fa ny saingy zavatra mahatsara azy fotsiny de hoe efapolo am'zato andro sisa de tapitra tanteraka ny azy a de andao tsiry vahoaka malagasy a andao tsika tsy eritreritra tsony ny hoe ho avy ny tena fahoriana azo atsika fa efa misy olona tena ho azontsika tenaina anavitra nyty Madagasikara ty satria izy efa nametraka afatra mihitsy ny manao hoe ny androm-piainako sisa dia navotako amin'ny vahoaka malagasy ao anatin'ny fotoana foikely de azaka ivikivitsika fa mandana misoratra anarana any amin'ny traka zay indrindrindrindra mihitsy misy irina ny anankiray tena nafarako mafy ny olona satria ny tana aminay zao nisy an'le soratra lisy mpifidianana iny le tamin'le voalohany iny de teo amin'ny 700 teo zany tapahavitrian'le olona de rehefa aveo vita moa zany ny anjaran'le seny satria ny seny moa zany no mikarakara l'izy manoratra ny anaran'le olona ananatany anivon'le fokotany tsirairay avy any de mbola nisy tsy voasoratra zany le olona satria le fiainana moa efa ratsika mahita hoe mafy be le fiainana de lasa le olona mandeha mikaramy izy manao zivelomany izy satria le fiainana araky ny fitenena misy ana ihany hoe fahoriana tsy vitanjoretra de lasa le olona mandeha mitety faritra any izy mandeha mikarama de efa azo antoka fa hoe efa tonga am'le toerana le olona de ny 300 sisa zany mba natao ny président Pokotany sy Fokotany zany tena nivon'ny Fokotany teny hoe ianareo mbola tsy voasoratra fa ianareo de mila misoratra anarana tsirairay aty amin'ny Fokotany aloha fa mbola tsy taritsika mbola tsy tara satria mbola amin'ny 30 volana me zay vao tena tapitra mikatona tanteraka le izy de ny zavatra anankiray tena nafarako antsika rehetra vahoaka malagasy mahitsiny zany fa tsy ny hoe any amin'ny distrika misy ana ihany fa tsika vahoaka malagasy rehetra de ny zavatra tena nafarako antsika de aloha re tombokotsika mba mavitribikitra andeha soratra anarana anale Fokotany misy antsika tsirairay avy any satria tsika mbola tsy tara mba tsy sinny enina satria ny latsabatoko elinao ndray mandiny araky le lazay le namana teo alohako teo hoe le romitraka elandatsahanao any vato iny vidina lafo be de alohatsika re mba mandeha makany fa aza ataon'ny olona hoe leo politika leo androa leo politika leo makatsy za zao tena nisan'zany tena hoe leo an'zany politika zany tany alohatany fa tena mahita le tena hoe fijalitsika tena eto Madagasikara zany hoe zao ve ny zavatra tena misy de tena nitsangana mihitsiny hoe araky ny teny misy irina hoe tena mazoto mihitsiny monsieur Justin avy any amin'ny faritra avinano faratsino mandeha eto amin'ny plateau satria tena mahita zany hoe tena tokony hitsanganana mihitsy ty fireneny ty fa tsy azo hipetrapetrahana fotsiny fa aloha mihitsy aneo an'le hevitro mihitsiny satria zavatra tena tsy mety hitondra letaetan'le olona sy le zavatra tena misy anafarany ambany any mihitsiny zany hoe le tena anafarany ambany any ambany vohatra be mihitsiny mba horelin'le olona zany horetany horen-danitra le hoe aloha misoratra le anarana fa aza leo politika zany ianao fa mandehany ianao fa iny tena vatonao ndray milatsaka ny ray mandiny fotsiny tena vidinao lafa ary miantoka antsika ao anatin'le tena 5 taona iny de aloha tsika mandeha makany hoe tena aloha soratra anarana eto mahitsy de le lisy mpifidianana lefa voavitatsika teo aloha reny efa tonga nanivon'le Fokotany tsirairay avy reny efa misy ny tonga de mbola misy moa fa ny ana aminay ohatra hoe mbola somary taraiky kely de rehefa tonga eo reny de jerevao tsara le anarantsika iny azadiny mihitsy fa tsy maintsy tonga le izy de tonga de azadiny fa rehefa tonga de jerevao tsara de jerevo tsara le anaratsika hoe mibanga ve mifento tsara ve sa misy banga ve na laran'ny karapanondro na laran'ny anaranao na ny toerana misy anao de jerevo tsara zay rehetrarehetra zay aza manaiky mahitsy tsy afaka mijery an'zany nareo raha misy miteny an'zany aza manaiky an'zany fa tena jerevao mihitsy zay zavatra zay afahatsika fa tena hoe voasoratra tsara ary andeha fifidy rehefa tonga amin'ny fotoana itony fifidianana de tena ho tonga mihitsiny ifidy ary ianao aza manaiky rebireben'ny olo zany hoe ty misy ray alina de ty misy 10,000 de ty alatsaka de ty misy t-shirt de ty misy andry misy lambahoany misy elikoely de tonga de ty alatsaka de arebirebin'ny olona fa io ny fahavoazana nandritry ny 400 taona naka ty zay ny tena problème matetony nahazo antsika de indrindrindrindry tsika lambanivohatra fa vola kely tsy avita azy iny ve nandeha ho raisinao lambahoany kely zavatra raha mahamety amizezika any le lambahoany de akanjoy de to amizezika ary le t-shirt sy ny namany fa zavatra tsy havita azy inona satria iny vatona latsaka ao zay tena tianao iny sy ny eritreretinao hoe ty ny olona fidiko avitan'ty Madagasikara sy afaka hanavitra n'ty Madagasikara ty ino ny tena miantoko antsika mandritry ny 5 taona zay contrat fanomezana zay olona lany eo ndray rehefa avy eo ka zay ny ilazako hoe aza tambitambinana n'iny tsika
hoany ranga le volany tonga de hoana fotsontsotro zao le volany de tonga de safidy aza midimidy zany a satria manjary potika le zanakitsika zao jerevako zao le amle anivon'ny fiarahamonina fokotany farany ambanivohatra be any de jerevo tsara fa voatery sainky le akizy de miala mianatra T4 satria na sakafo hoan'le akizy amin'ny maraina andehanatra ry tsy misy de le akizy ve alefanao tsy sakafo andehanatra any nefa ditongotra misy manday 5 kilometra 10 kilometra 15 kilometra misy ara tena hoe 20 kilometra mihitsy ny ara nandehana le akizy de nohony izy a de voatery automatiquement izy zany a lasa mijanona ho azy izy a no le sakafo tsy misy satria tsy araky le ray aman-drentsony satria le tambarina mokatra tototry ny akanja tototry ny atsanga de nanjary tsy nisy tsony ny fitondram-panjakana nijery an'izay nanokatra an'izay nanao alasa le asa imoatra ny natao taloha tamin'ny andro président Ravalomanana ne tena tenaitra misy irina fa tsy tsy nalaka ny ranonay amin'ny commune Vinanony districtna Faratsio iny tonga de misy ny imo tonga de lasa mandeha manao an'iny fidy ny orinasa fidy no nanarama tam'izany fotoana zany amin'ny fidiko hatramin'ny 12 telo arivo isan'andro tam'izany fotoana zany no amen'ny fidy a ny olona tsirairay avy ny olona nahazo vola laka ny rano ny sokatra tena mahafinaritra mihitsy nijery azy a ny rano tonga ara-potoana tsara raha tambary telo hoe namokatra ohatra hoe 10 metra carré na ray ara na 2 ara na 3 ara namokatra 4 sarety 5 sarety be raha hitanao tsara ny sarety any aminay reny namokatra 5 sarety mamokatra 4 sarety 1 sarety 2 sarety tena namokatra be ny olona nazoto mihitsy ny olona nambola de rehefa nihiditra am'izay ty fitondrany ty a de nanjary reny rehetrarehetra reny nanjary tsy nisy intsony fa nanjary akoho fa sisa ny raisin'le olona teo a nefa ny tambary anankiray a mamelona olona tokantrano 4 ray trano 5 ray trano sy ny sisa zay zany le fahavoazana de zay ny mbola amerenako antsika hoe aza manaiky intsony ho rebireben'ny olona re tompoka ary aza le politika zany ianao fa alatsao le vato de mandana fidy soraty le anarana fa mbola tsy taritsika de andana fidy fa manjary lasa mampanaelo fotsiny tsika eny ary fa mandeha de mandeha ny fotoana somary niotra kely sika moa satria teo ny famelabelarana teo ihany keo ny fitaterana ny dian'ny président Marc Ravalomanana ny mifaritry Morondava iny a nitaterany namana teo dia isaorantsika namana Randrenantenaina Justin izay amponina avy any avinano ny Faratsio ihany nitondra ny fanazavana maro samihafa teny farany ary ny zavatra ho tenen'ny farana angamba tsy de hoe tsy anao lavabe tsony satria le fotoana moa efa lasalasa ihany a de mirary antsika azo fahasalamana azo tombonandro ahafahantsika miatrika an'io fifidianana io rehefa ho tonga fifidianana eny katiny tsika rehetra mba samy azo fahasalamana ho tahin'Andriamanitra ao ambiny zava-manasatra tsirairay daholo na ny mpiasa-panjakana na ny tatsapamokatra na inona na asa fanandrify anazy a de mirary soa ihany koa avitany didibetsaka zany ny délégation zay tarehan'Andriamatomo Marc Ravalomanana na amin'ny faritry Morondava iny de ho tsara mandroso tsara miverina de veloma finaritra indray ho an'ny vahoaka Vinanosy ny district ny Faratsio ary ny vahoaka manerana Madagasikara amin'ny manaraka indray tompoky lahy sy tompoky vavy eny ary tena efa ao tsara mihitsy raha Justin amin'izay fanetana an'izay a tapitra ny fandarantsika miara-manonja eto amin'ny MBS Radio Madame sotranao naharitra nanaraka hatramin'ny faran'izany ny teny ataontsika hoe desera fotsiny zany eto am-pamaranana teny hoe fanjakana tsara tantana no ilain'ny malagasy fa tsy fanjakana tsara tataka fanjakana tsara tantana no ilaina sy tadiavin'ny malagasy fa tsy fanjakana tsara tataka mazava tsara zay teny mivoaka avy any amin'ny fiarahamonina any zany ary dia hoentiny eto amintsika ary tsy misy afaka hiteny hoe tsy marina zany marina zany tompoko samy tahin'Andriamanitra tsika menakavy veloma tompoko